Aleloia, dia amin'ny fifaliana lehibe indray raha sy ny famalala no hiaona amintsika amin'izao fotoana izao a. Dia faly indray ny tenako a, mifankahita amintsika eto a, amin'ity anio ity. Dia fiadanana tompony ho amintsika tsirairay avy izay tratra amintsika eto a, amin'izao anio izao. Dia manasa anao indray a, naraka izao fandarana vavaka fembenina izay rahanao fandarana andramoka izao a, dia ny aky radio a, dia mpikambana anatin'ny vavaka fembenana, dia ny groupy a, izay maharesy a, izay miaraka aminay foana manatontosa amin'izao fandarana izao a. Dia ny fiadanana tompony a ho amintsika tsirairay avy a, miarabanao raha androany vao tonga eto a, dia teniteny aminao hoe tonga soa ianao a, ary resy lahatra fa tsy kisendrasendra ny atokavanao eto fa misy raharaha tena ilan'ny tompo anao, ko dia mahereza mahatanjaha Andriamanitra ny kasika antsika tsirairay avy indray a amin'ity androany ity. Dia maritatra amin'ny farany fa hiaraka tsika amin'ny adiny iray sasany eo a, adiny iray sasany mahery mety adiny volatsa karakaraky ny fangatam-bavaka satria androany a dia fotoana fangatam-bavaka androany a, fotoana fitondranam-bavaka. Manasa anao sahady a, alefaso anatin'ny alefaso message amin'ny compte radio aky radio a ny fangatam-bavaka ao a, afaka mamboka mandefa ianao zao a, dia ovakina rehefa satria fotoana antsika rehefa larobi a, dia miaraka eto tsika miaraka mampionina eto rehefa avy eo a, hitondram-bavaka anareo a tsirairay avy a izay mila an'izany, ko dia tahiny tompo a, dia maharetatra amin'ny farany a, dia Andriamanitra ny a hikasika antsika tsirairay avy a amin'ny tanany mahery. Androany zao dia mangataka aminareo a mba hanampy anahy fa iza ny hitanareo nihitra voalohany a, tao anaty commentaire tao a, Marie Jove sa i Love Letina? Fa ny telefoniko ndray mampoatra hoe Love Letina, telefoniko ndray manapoatra hoe Marie Jove. Dia samy tahian'Andriamanitra nareo mirahavavy a, tahiny tompo manokana ley nareo a, dia tahiny tompo anavavy Marie Jove, Lovely, Rodina, Mami, Jonathan, Razana Monika, dia ao ihany koa Fity Mampionina, Itodraonso, Elizabeta, Koda, Tiriralibenja, vao teo mihitsy any nieritreritra hoe teo veratra Tiriralibenja, maro ohatra ny tsy hitako teo a fa tonga soa indray ianao a, Sandolanirina, Verserina, Rolianisa, Kodre Kamaradin'i Jesosy, Kadaka Malala, Miray, Razana Tsotonia, Onretrasou, Geneviève, Yama, Fintso, Preta, Fleur, Suzelle, Fanilo Razafindramanana, Tina Rakotoarzaka, Tsiry Amboaramiela, Esterela, Esterela Vondroano, vitako teo zany Esterela, Esterela zany tonga soa ianao a, maretatra amin'ny farany. Rantarina Marie Charline, Falreritovo, Soameva, ao ihany koa i Saira Innocent, androany vitako teo zany a, tonga soa ianao a, dia arabavy Lovely ony zany nihitra voalohany teo a, tahiny tompo manokana arabavy Lovely a, Mama Valentina tonga soa isika tsirairay avy a, dia ao koa anabavy Jessica Patitia, Eme Manampitso, Erika Erika, Filana Rakoto, tonga soa nareo rehetrarehetra, dia mahareta hatramin'ny farany a, dia hotahian'Andriamanitra ny a isika tsirairay avy. Androany a nitondra ny vavaka hiaraka amintsika eto a, ny vavaka fanomboana dia rahantsika miralatojo, dia ny toriteny moa dia rahantsika mampionina androany rehizy, vao hitoriteny ny atsefatsefany moa izy no toriteny a, mampionina ny araka amintsika amin'ny tenin'Andriamanitra androany, dia ny vavaka firenena moa dia efa mampionina ihany koa satria ifampitondra mavaka etsika amin'ity androany ity. Koa dia maretatra amin'ny farany a, fombiazana fitahiana Eliana tahiny tompo daholy. Andoary aloha tsika ary a nomboka ny fotoana, dia andao ampandrosontsika ny rahalahyntsika tojo a, izy a no hivavaka fanomboana tahiny tompo a, rahalahytojo a anao ny fitenenana. Dia tahiny tompo ihany koa pasteur, dia tahiny tompo tsika rehetrarehetra izay tonga soa mahatara ny vavaka fombenana izao, dia miaraka hivavaka azy. Ry Andriamanitra rainay io, efa tonga soa mahatsara eto indray izay a, miaraka mivavaka eto indray Andriamanitra. Dia ny Andriamanitra tenao ny mahatsika eto aingana iny fanaona masina sy ny jelona masina aminay eto a, ekany ny ianao Andriamanitra fa niendry lay fanokinao izay ny tonza ny tenin'Andriamanitra, soko mahatona tsy teraka velatra Andriamanitra, tena hoe ipaiky ity anatinay Andriamanitra niafatra, fa tena hoe voarahina indray niafatra anao Andriamanitra, terako finyrahany Jesosy ty masina Andriamanitra ny connexion mba andeha soa tsara, dia tatano Andriamanitra ny tiany izy mety eny an-dalana mety mbola sahirankirana mety mbola sotana maro isan-karazana herinao masina Andriamanitra asoto a, dia mba tonga soa mahatsara Andriamanitra izay mangetaeta Andriamanitra fa etaeta fotsiny nolanao, dia izany olona izany efa hoana izany olona izany eto a Andriamanitra eto hoe hainao an'izay maty tsy tamaky ho an'ny ompo rehetra, dia
tena hidina na atiny any maty lalina mihitsy andriamanitra anao fotsy zay mety maratra any any famahantsy rehetrarehetra any andriamanitra dia tena hoe hiasa tenao andriamanitra zao satria ny teninao dia sabatra roamaty mipaika any anatinyolona mihitsy anatinay rehetrarehetra mihitsy andriamanitra dia tena hoe balsamy anao mety tsy maraty ianao ny antsipitsy dia isikivikivy dia hitraka oatrana fandarana zao andriamanitra satria teninao andriamanitra dia mampahery aleloia mitondra fanantenana ao anay mitondra mampiakatra amin'ny finoanay andriamanitra dia misotra raha masina tiana be fonahitra teo anao isandratana teo anao any finoranotra sosite masina andriamanitra sy matsara kofotasy masina ampitsatoriava mba hifantoka tsara andriamanitra amin'izao fandarana zao dia sna tiana be eo fonahitra dia hoanao a sandratana teo anao a aleloia amen aleloia isaorana andriamanitra mankasitraka ny lalatojo a to anatin'izay a avavaka izay a dia hotain'andriamanitra any ianao a dia andriamanitra any a hikarakaranao hatrany a dia mahereza hatrany a amin'ny asan'ny tompo a dia andao atsika hieno hiritsika dia ao anatin'ny tihiritritsika no hiditra amin'ny tenin'andriamanitra zay hoentiny mampionina amin'itya androany itya dia tahiny tompo ary a isika rehetra mireo finaritra dia mioni antsika rehefa avy eo ndao ary
Sika an'Andriamanitra izany izy zany a, ary matoky izay fa nampahery anareo a izany hira izay nataontsika teto a tamin'ity androany ity. Isaorantsika ny Mampionina nanolotra an'izany izy zany a, izy ihany koa moa no itondrantsika ny tenin'Andriamanitra amin'ity androany ity. Dia misy zavatra kely somary alamina kely vetivety a, dia avela mijery sary eto aloha isika tsirairay avy a mandra-piandriana izany anatin'izany efa dia misy ny filazana fa tsy adinontsika fa mbola anao ny tsy adinontsika fa amin'ny 28-29 ho avy zao a de misy ny fivadikanina zay ho ataontsika de miomanintsika ny amin'izany a ao anatin'izany fivadikanina zay ho ataontsika mandritra ny roa andro izay hitondrantsika mbavaka ny fiainatsika. Raha misy zavatra tiatsika hoentina ao anatin'izay fotoana izay a de aza misalasala fa eto ny projet anao, ireny olana sarobahana, ireny aretina sy ny sisa ireny a, ary na tsy misy izany koa ianao de na de nataoko hoe ny tombonao ara-panahy fotsiny ary a de ho ataontsika izany a ho voninahitr'Andriamanitra raha lasaina mpavy malala. Koa dia amboary ny fotoananao a amin'ny fotoana io isika tena hitady an'Andriamanitra isika amin'ny fotoana io isika tena hoe hikatsaka avo ara-panahy, hikatsaka valim-bavaka de tahaka ny isa taona moa io moa efa fataontsika foana isa taona de matoky sy mino aho fa amboatra fotoana ianao a de hiaraka ifampahiretitsika ao anatin'izay. Tahiny tompo a izay mbola mety tsy voaraboko teo a, rahambavy Tony Azo ny hitako teo a, Tsiry Amboaramelona, Very Rasoa, Kotre Camarade an'i Jesosy a, Rolia Nisha, Emel Ovli, ao ihany koa Koda Leonie, Jonathan, Marijo, Tafita Sonantenaina, androany koa ianao vao hitako teto dia tonga soa ianao a, aleloia. Dia Faly Raherintovo, tonga soa ihany koa a, Fleur, Emel Ovli, Suzelle, fa io razafindramanana. Dia tahiny tompo ary a isika tsirairay avy a dia may ireza daholy a dia ho tahian'Andriamanitra. Hiditra amin'ny tenin'Andriamanitra ary isika amin'izao fotoana izao a dia matoky sy mino fa efa vonimbonina ianao a naka toerana naka baiboly a naka toerana tsara dia hiditra amin'ny tenin'Andriamanitra isika amin'izao fotoana izao. Hiditra amin'ny tenin'Andriamanitra isika tsy nikely a Claralova Voanson amboarantsika Very Rasoa tonga soa isika atsirairay avy eny ary ary isika hiditra avetrany amin'ny tenin'Andriamanitra dia ampitentsika ary a Mampionina amin'izao fotoana izao. Minofinaritra dia rehefa iverina tany takamazatra hitondrantsika anatin'ny famelam-pilarana tany tompo ary a Mampionina anao ny fitenenana. Amin'ny fifaliana lehibe indray ravana malala no miarabako antsika rehetrarehetra amin'ity ariva ity a izay manaraka ny fandalana andravoka izao a sy ny vavaka fiambenana
dia faly indray ny tenako androany miaraka amintsika ny manana ny fiadanan-tompo amintsika tsirairay avy any anatin'ny tokantrano a ny sambatan'olona izay manaraka an'izao fotoana izao a dia rarinay mba mampahery antsika rehetrarehetra ny ny fotoana izay rahantsika eto androany a ary maretatra amin'ny farany fa misy kasikaandriamanitra eto a raha mahatratra amin'ny farany a isika fifaliana ho any mitondra tenaandriamanitra indray a hifampahirezantsika androany dia jay tenaandriamanitra vetrana arytsika ao amin'ny genesisa amin'izao fotoana izao genesisy toko faharoa no vakintsika androany a dia ny andininy fahavalo a no vakintsika voalohany genesisy toko faharoa andininy fahavalo ny solamandro dia vaky to izao anaran'i jesosy manao hoe ny satao edena sy ny toetry ny olombelona fony izy mbola tsy namota aminaran'i jesosy ary jehovah andriamanitra nanao ny satao edena tany antsinanana ka napetra ny taona lehilahy izay noforoniny ary nampaniriny jehovah andriamanitra teo amin'ny taniny ny hazo rehetra izay mahate iza sady tsara ho fihinana ary ny hazo naina teo afoniny sa sy ny hazo fahalalana ny tsara sy ny ratsy tanantsika tsara fa andriamanitra ravana nanamboatra an'ity izao tontolo izao ity nanamboatra ny sahedena ho any atanasiava dia voalaza ny tenaandriamanitra fa tsara avokoa izay rehetra vitany ary teto izy a dia mbola tsindriny tenaandriamanitra mihitsy hoe nanamboatra ny satao edena nampaniriny jehovah andriamanitra tao amin'ny tany ny hazo rehetra izay mahate iza sady mahate ihinana tsara ho fihinana mahate iza izany hoe ny hazo rehetra nambolen'andriamanitra teo izany a dia hazo tsara daholo hazo mafinaritra mampitsiriritra mampitehinana nomen'andriamanitra nizy mivady ny adama tao anatin'ny sahedena fa nisy hazo anankiray teo nampanirian'andriamanitra dia io hazo io a voalazany tenaandriamanitra mihitsy hoe nilazan'andriamanitra azy hoe tsy hoe mahatsiriritra na mahate izany fa ozy izy ny tenaandriamanitra hoe nampanirian'andriamanitra teo ozy ny tenaandriamanitra teo afovoan'ny sany hazo fahalalana ny tsara sy ny ratsy le hazo rehetra teo aloha ny faritan'andriamanitra fa tsara mahatehinana mahate izaha mahafinaritra fa ity hazo anankiray ity kosa dia noteneny manao hoe hazo fahalalana ny tsara sy ny ratsy dia vakintsika ny andinin'ny fahenina ambin'ny folo tonga dia dinganitsika ianaran'i jesosy ary jehovah andriamanitra nandidy andra lehilahy ka nanao hoe ny hazo rehetra eo amin'ny sa dia azonao hinanana ihany fa ny hazo fahalalana ny tsara sy ny ratsy dia aza hinanana fa amin'ny andro izay hinananao azy dia ho faty tokoa ianao teto izany andriamanitra dia nyteny hoe la hazo rehetra nataony teo aloha izay tsara mate iza mate hinana dia tena azonao hoanina ary tena tsara ho anao ireo tsara ho an'ny fahasalamanao ireo mety tsara aminao ireo matsiro ireo fa la hazo anankiray izay fahalalana ny tsara sy ny ratsy dia no tenen'andriamanitra manao hoe azakitia fa amin'ny fotoana ozy andriamanitra mihinana an'io ianareo ianao dia mifaty ianao mifaty ianao ry avana malala rehefa nandeha ny fotoana dia nanamboatra ny eva moa andriamanitra fatatsika tsara ny tantara ary dinganitsika eo akaiky eo ihany a ny andininy a ny genesisy toko fahatelo andininy voalohany aminaran'i jesosy ny nanotany adama sy eva sy izay nataon'andriamanitra andininy voalohany ary ny menarana dia fetsy noho ny bibidi rehetra izay nataon'ny jehovah andriamanitra ary hoy izy tamin'ny rabevavy hanky efa nataon'andriamanitra hoe aza hinananareo ny hazo rehetra eo amin'ny sa fa hoy rabevavy tamin'ny menarana ny voan'ny hazo eo amin'ny sa dia azona hinanana ihany fa ny voan'ny hazo eo afovoan'ny sa kosa nefa nataon'andriamanitra hoe aza hinananareo na tendrenareo izany fa ndrao maty ianareo ary hoy ny menarana tamin'ny rabevavy tsy ho faty tsy akory ianareo fa fantatr'andriamanitra fa amin'izay andro hinananareo azy dia ahiratra ny masonareo ka ho tahaka an'andriamanitra ianareo aalala ny tsara sy ny ratsy nanomboka namitaka ry avana ny devoly ary izaho ndrano dia teny anao fa ny devoly a dia tsy mahay mionona teto ny devoly rehefa namitaka ny evy
dia efa avy nikomo tany an-danitra izy. Ary efa nanaraka azy ny ray ampatelo ny anjely tao an-danitra tao, fa tsy ny olona izy rehefa namalala. Tsy rehefa nanaraka azy ny ray ampatelo ny tao an-danitra ny anjely tao a, dia ozy izy hoe efa ampiantsika izay a, oka izay a, efa manahazo an-dreto aloha. Fa ny devoly rehefa namalala tsy ny olona izy, fa izay rehetrarehetra hitany dia tia novitahana. Ary ny devoly a, ny toetra ny devoly dia izao, fahavalona fiadanana ny devoly rehefa namalala. Fahavalona fiadanana, hitany devoly fa finaritra damasiava tato anatin'ity sahidiny ity, ary ny adana ary zareo na finaritra ny zavatra tao, dia tsy zaka ny devoly izany. Ny devoly angena fa na tsy mataty mahitantsika ny adany, ary izany no tonga Jesosy niteny manao hoe ho amin'izay tokantrano rehetra mandray anareo amin'ny fotoana izany ianao, vao mandray an'i Jesosy fotsiny ianao, vao mifanena amin'i Jesosy fotsiny ianao, dia ny zavatra tenenao voalohany fiadanana. Ary Jesosy rehefa nandeha niala teto amin'ity tany ity izy, nandeha niakatra any an-danitra, dia ny zavatra teniny farany, fiadanako nomeko anareo, ny fiadanako mihitsy ny avelako anareo, satria fantatr'i Jesosy fa raha misy zavatra tsy zakany devoly dia ny olona miaina ao anatina fahasambarana, ny olona miaina ao anatina fiadanana. Ary dia ataony ny hevitra rehetra analana an'izany eo amin'ny olona rehefa tetitety. Fantatsika ny tantara fa nankeny amin'ny Eva ny devoly. Izao rehefa nazavatra mba misarika an'izay, fantatry nampafantan'Andriamanitra ny Adama ary nampita ny Adama tamin'ny Eva fa io hazo io dia fahalalana ny tsara sy ny ratsy. Ny fantaniko dia izao, tamin'io fotoana io ve, talohan'io fotoana io ve, efa nahita zavatra ratsy ve ny avy ny Adama sy Eva? Efa nahita an'izany hoe zavatra ratsy teo amin'ny fiainany ve izy nanomboka tamin'ny fotoana namoronan'Andriamanitra azy? Fa na ny Andriamanitra namorona azy tsara, ny zavatra rehetra miforonina ho azy tsara, ary raha dia Andriamanitra aza dia afa-po tamin'ny famoronana nataony, fa tsy nisy zavatra ratsy ry havana malala miforonin'Andriamanitra. Eva dia nahita ry havana, indrindraindrindra fa Eva ry havana, Eva tena tokony tsy nahita zavatra ratsy izany mihitsy, tokony tsy nahita hoe tsy miaina an'izany hoe zavatra ratsy, tsy nahafantatra an'izany hoe zavatra ratsy. Satria raha iadama zao dia fantatsika tsara, raha ijerintsika iverina eo amin'ny Genesisy toko faharoa teo tsika, Genesisy toko faharoa andininy valo ambin'ny folo, ozy tenin'Andriamanitra hoe ary Jehovah Andriamanitra nanao hoe tsy tsara raha irery raha lehilahy, dia anaovako vady sahaza ho azy izy. Izany hoe tamin'ny adama rery teo izany a, dia mbola nisy ny fotoana ny avana malala hitan'Andriamanitra ihany hoe tsy tsara raha irery ny lehilahy, izany hoe nisy zavatra tsy tsara ihany teo, nisy zavatra ihany teo tsy nibanga, nisy zavatra tokony mbola nofenoana teo amin'ny fotoana. Dia nanapa-kevitr'Andriamanitra hoe ohatrany mbola tsy tena tsara, ohatrany mbola tsy ampy a, fa mila anaovana namany ity lehilahy ity, dia iadana. Dia nanaovan'Andriamanitra namany izy, dia Eva. Fa tamin'ny fotoana ry havana malala Eva tonga teo, dia tena tsisy zavatra nahorany Eva tsony mihitsy, tsy nisy, tena tsisy zavatra tokony ho nadiaviny Eva tsony, satria na dia nivady aza efa teo, ny zavatra rehetra efa teo, tsisy zavatra ratsy izany ry havana malala noforonin'Andriamanitra teo amin'izy mivady, na afa-po na finaritra na salama ny zavatra rehetra teo. Fa izao ry hafa nabitaka ny menarana, ary ny menarana dia teny manao hoe amin'ny fotoana ianareo mihinana an'io a, dia ahiratra amin'ny masonareo, dia ho tahaka an'Andriamanitra ianareo izy izy. Ry havana malala, ny nahatonga ny Losifera nge ry havana nampidinina ny ala tany an-danitra e, saika hitovy tamin'Andriamanitra e, dia hitovy tamin'Andriamanitra e, iza ny afaka hitovy amin'Andriamanitra? Izy ara efa anjely tany an-danitra teo akaikin'Andriamanitra, tsy afaka nitovy tamin'Andriamanitra, fa rehefa nikomo tamin'Andriamanitra dia nampidinina ary voahozina mandrakizay. Fa tety dia fitakany nataony, ahiratra ny masonareo,
ahita an'ilay zavatra tsara ianareo dia ahita an'ilay zavatra ratsy ianareo. Hatramin'izay tsara foana ny hitana damaseva ho za mantsy anao fa manomboka zany ao ambadiky ny fihinanana an'io zavatra io, dia isehona atao hoe zavatra ratsy, isehona atao hoe zavatra ratsy. Ary losoela dia niteny, ny devoly dia niteny fa raha mihinana an'io nareo ozy izy a, dia ho fantatrareo ny tsara sy ny ratsy. Dia tsika miara-mahita fa lavo lavo efa dia nihinana izy. Zao ry havana malana, tao ambadiky ny nihinanana an'io zavatra io a, dia tena nahita tokoa ry zareo, tena nahiratra tokoa ny masony fa nampalahelo. Ny masony ara-nofo no nihiratra fa ny masony ara-panahy maty tanteraka, ny kipy tanteraka. Fa ny masony ara-nofo ry havana nihiratra ary nanomboka teo dia niova ny fahitany adamaseva hoe inona ny atao hoe tsara ary inona ny atao hoe ratsy. Tamin'izy mbola tsy nihinana an'io, nafinaritra ny zavatra teo, tsara daholo ny zavatra hitany teo. Fa nanomboka nihinana an'io izy, nihiratra tokoa ny masony ary ny zavatra ratsy voalohany inona no mba fantatra ao. Andriamanitra ry havana ny ratsy voalohany hitany hitany adamaseva vo nihinana an'ilay voankazo izy, lay zavatra nandraran'andriamanitra, dia nihitany voalohany hoe ratsy dia andriamanitra. Takona teo aminy ny fahatsaran'andriamanitra, takona teo aminy ilay zavatra tsara rehetra nataon'andriamanitra azy nanomboka tamin'ny namoronana azy. Ry havana malala, lasa izy mivady ny hery, lasa izy mivady ny tsoka tananaty lavabato ny afina an'andriamanitra. Satria nahoana? Raha olona hitanao fa tsara tsy efenanao, olona hitanao ry havana fa nanisy soanao, nafinaritra anao dia efenanao. Fa nanomboka teo dia nivadika ny tantara, lasa ratsy ny fahitana an'andriamanitra ary izay raha teo no tetiky ny devoly. Ny devoly ry havana malala dia tsotra fotsiny ny anazy, zay ataonao eo tsy maninona fa zao fotsiny, aza manaiky izay lazain'andriamanitra ianao dia ho fahafalin'andriamanitra. Aza manaiky izay lazain'andriamanitra ianao dia tsy ahita mihitsy fa tsaran'andriamanitra. Teto ange ry havana izay fotsiny nytanjony misy hoe nandahan'ilay tenin'andriamanitra e, le fandavana lay zavatra ny tenin'andriamanitra ny tanjony. Fa rehefa nandaha fotsiny adamaseva hoe andriamanitra nyteny fa azahoany fa izy miteny hoany, dia afa-po ny devoly, tafasaraka tamin'andriamanitra ary nahita fa ratsy andriamanitra. Izany ro any teteny amintsika rehetrarehetra, ny olona ninona mety atsika ataon'ny olona, mety mivavaka ny olona, mety manao asan'andriamanitra ny olona. Fa raha mbola manota ny olona ry havana malala, raha mbola mihinana an'io voankazo io ny olona, dia zao foana ny zavatra teneko anao, tsy ahita fahatsaran'andriamanitra izany. Raha mbola mandaha izay lazain'andriamanitra ny olona, dia tsy ahita ny olona fa tsaran'andriamanitra, tsy ahita ny olona. Mety miteny fotsiny ny olona satria voasoratra tanaty baiboly, milaza ny mpanompon'andriamanitra rehetra fa tsaran'andriamanitra. Fa tsy tena miainan'izany ny olona, satria ny masom-panahin'ny olona dia mbola tako ny fihinanana an'io a voankazo voalany. Izany ro ny teniteny aminao a, raha hitan'andriamanitra tena tsara ianao dia aza mikitika any intsony ianao, elao ny fahotana ry havana, ekeo andriamanitra, ekeo any tenin'andriamanitra ry havana malala. Fa tenin'andriamanitra ange ry havana no namoronana an'ireo zavatra tsara rehetrarehetra hitany adamaseva, mbola tenin'andriamanitra ange ry havana malala no namoronana dia adamaseva azy. Fa tsy nametraka importance an'izany, tsy napetraka eva ny valeur an'ilay tenin'andriamanitra izay namoronana azy. Tsy tao am-pony ilay izy, tsy ngezabe tao anatin'ny fony ilay izy hoe andriamanitra tinge namorona anay tamin'ny alalan'ny teny. Dia tenin'andriamanitra ihany koa no ny teny fahazaminana an'io, dia tsy nasiany vidiny ndrano. Izany ro ny teteny amintsika rehetrarehetra, ny tenin'andriamanitra rehetra asio vidiny. Raha te ahita fahatsaran'andriamanitra ianao, aza tsipotsiponinao fotsiny fa asio vidiny. Nanomboka teo ry havana dia tafiditra ny ozana, tafiditra ny fahafatesana. Na dia tsy mbola teo ny eo azy, lasa nentimaty adamaseva. Ary
nanomboka teo dia nisy fotoan'Andriamanitra tamin'ny andron'ny Noa dia nanenin'Andriamanitra, nisy fanantenan'Andriamanitra satria nitombo be le fahotana, lasa ny be dia be le fahotana, ary ny farany dia nampidinina teto Satana. Tahaka ny lasa ohatrany hoe Andriamanitra tamin'ny voalohany tompon'ny fahefana rehetra dia anazy ny zavatra rehetra teto, ary izy mihitsy no nitsangatsangana teto amin'ny fahaedenan'izy mivady tamin'ny voalohany. Fa rehefa tamin'ny teoriana dia nidevolony lasa tonga eto. Fa zao ry hafa, tsy adinin'Andriamanitra, tsy adinin'Andriamanitra ny mbola nanome antsika an'ilay teny, le teny feno fahatsarana, le teny feno famoronana mafinaritra, le teny nahitany Adama sy Eva zavatra tsara tao amin'ny fahaedena, namoronana na dia izy aza mbola tsy adinin'Andriamanitra ny nanome an'iny, na dia efa nalatsaka teto aza Satana. Tamin'izany fotoana izany, voankazo voarara anankiray no tsinasen'Andriamanitra no aminy, ary nandran'Andriamanitra hoe aza mihinana an'io nareo fa ho faty. Fa amin'izao fotoana izao indray ny avana malala misy voankazo anankiray, halleloia, ataon'Andriamanitra eo afovoan'ny sa eto afovoan'ity izao tontolo izao ity. Ary Andriamanitra mihitsy indray no miteny hoe mihinana ho any io, ho any daholo io, fa ao anatiny io, ao ambadika io, misy vitamina ao, misy calcium ao, sakafo complet io, feno io ry havana, misy ny zavatra rehetrarehetra ao anatiny io. Raha nihinana le voankazo voarara Adama sy Eva, tsisy afa-tsy fahafatesana ny tao ambadika, ozona ny tao ambadika. Fa raha mihinana n'ity voankazo anankiray izay asain'Andriamanitra ho anina ity ny olona rehetra, dia za teteny aminao, tsy misy afa-tsy fahatsarana ny ao anatiny. Misy fotoana anefa ny voankazo io, samihafa ny tsiron'izy io indraindray, ohatrany misy saison. Ity voankazo ity izany teneniko anao izany a, indraindray tsika mihinana an'izy ity dia araka ny teny Ezekiela mihitsy hoe mamy tahaka ny tantely. Amin'izy fotoana tsika mety mihinana an'izy ity, mety miova ny saison, dia mety ohatry ny marikivy, mety ohatry ny mangidingidy izany indraindray, fa ny zavatra hoentin'io tsy miova, tsy miova. Fa ao anatin'io lavana misy ny zavatra rehetra, vitamina complet ny ao anatin'io, calcium mafeno, sakafo mafinaritra io, matsiro io ry havana malala, ary io no asain'Andriamanitra hohanina amin'izao andro tsika izao. Manentan'Andriamanitra misy voankazo anankiray indray io omeko anareo dia hoany, fahita fahasambaratsika ry havana malala, tianao Jesosy. Jesosy angery havana izany voankazo izany, Jesosy angery havana voalazany Apokalipsy fa misoratra eto amin'i Jesosy eto fa izy ilay tenin'Andriamanitra. Jesosy dia tenin'Andriamanitra, misy zavatra rehetra. Raha mino an'i Jesosy ianao dia mila mihinana ny tenin'Andriamanitra rehetra ianao, ary tsika dia miara-malala tsara rehefa nanao ny pasika tsika. Fa tamin'ny andro pasika dia nohanina hatramin'ny fadiny ny zanak'ondry, tsy nisy navody, tsisy nariana, ny tao anatiny rehetrarehetra tsisy nariana, fa natsatsika tamin'iny izy iny dia nohanina daholy. Nisy party nangidy tao, nisy party ohatra ny mangananganana tao, fa nisy party koa tao tena matsiro, dia any amin'ilay nofony sy ilay taviny iny, fa nohanina daholy. Fa izany Jesosy, izany ny tenin'Andriamanitra, hohanina daholy io ry havana. Fa ny fotoana ianao mihinana an'io a, dia ho hitanao any fahitany fahatsaran'Andriamanitra ianao. Mino fa nampahery antsika izay tenin'Andriamanitra izay a, dia voninahitra ny eo an'Andriamanitra rery any a, dia misaotra antsika rehetra nahatra ny anatrano farany a. Alleluia, amen. Alleluia, isaorantsika an'Andriamanitra izany tenin'Andriamanitra izany. Matoky fa nampahery anao a izany toriteny netiny mampiona teto izany tamin'ity androany ity. Za manokana moa mihaino an'ilay izy dia za koa mahery a, mampahery ah koa izany a, ary tena isaorantsika azy izany a. Misaotra ny lalatotso tamin'ny vavaka fanomboana teo a, dia misaotra ny mampionina
tamin'ny teny mamy mamy tokoa ary andriamanitra ny amaly fitianao a de matoky fa nahery tsika tsirairay avy a de mitombo ozitra de mitombo fahasoavana ampiasain'andriamanitra foanafoanany ianao hatrany an-danitra ary vady malalako de tahiny tompary a isika rehetrarehetra misaotranareo ihany koa mankasitraka azy a de mbola voninaony izy ao arinao a de mankasitraka anareo a mifampahirezana nikela sandrela mbola tsy narabaiko teo a izy koa mbola tsy narabaiko teo vitako teo daholo ny akabetsany a misy fita tahiny tompo a clara efa narabaiko teo a de elizabeta ihany koa tahiny jesosy a geneviève koa moa tsy adiniko teo a de tahiny tompary a isika rehetrarehetra marina avokoa zay voalazy zay ny avana malala fomba moa no mamelabelatra fa tsy hita zay ho ampiana am'izany teny a efa feno de feno zany genesis le tomboka tamin'ny fiainana zavatra tsara satria manao hetsika nanao hetsika teto amin'ity tany ity am'izay a andriamanitra izay voalazany ny salamo fa sivy ambe folo amzato foana manao hoe tsara andriamanitra tsara sady mpanao tsara salamo fa sivy ambe folo amzato andiny fahavalo ambe mpolo evakitsika hoy ny tenaandriamanitra hoe sady tsara ianao no mpanao ny tsara ampianaro any didinao sady tsara no mpanao ny tsara andriamanitra zany sady tsara no mpanao ny tsara ary za rehetra nataony tokoa de tsara avokoa ary zay nao tsara ny zavatra anomboka any am'nyfamoronana any am'ny genesis toko voalohany andiny voalohany de fantatsika fa andriamanitra anao zavatra tsara hahary hamorona zavatra lanitra sy ny tany tamin'ny voalohany a tany sy ny lanitra tsy nisy endriny sady foana de aizina tambonin'ny lalina ao ny ten'andriamanitra fa rehefa nidin'andriamanitra ty tany ty taloha tsisy endriny tsisy dikany ngazana tsy fantatra tsony mety grigri ny lokony fakisilasila tsisy nino nidina am'izay andriamanitra anao iny andriamanitra nanao zavatra tsara de nanomboka nasiny lo mazava alleloia tsara ny mazava nasomboka nanisiny lo mazava nanomboka nampisarahany am'izay mazava sy ny maizany tao ny zavatra ataon'andriamanitra de tsara daholo nytsinjoviny hoe aloha asiana ampy de aloha asiana alina ny andro sy ny alina samy tsara raha alina foana ny andro a sahirantsika raha atoandro foana ny andro a sahirantsika fozy andriamanitra hoe anaovako zavatra tsara andriamanitra efa manao zavatra eo amin'ny fiainatsika rehefa misy zavatra ihetsika ataon'andriamanitra de tsara avokoa satria razany salamo vakitsika teo fa sady andriamanitra tsara izy a no mpanao ny tsara ary namorona zavatra faran'izay tsara izy alleloia miforony daolo ny zavatra rehetrarehetra de mbola ihetsika tsara be mihitsy koa ny nataony nanotony nandeha paharetapy ny famoronany tsisy mifandingana anaray ary raisinao ange ry avany na amin'ny andro fahenina nataon'andriamanitra tsika olombelona fa tonga de nanomanan'andriamanitra zavatra tsara misokatra ny masony adama efa teo daholo ny zavatra tsara rehetrarehetra andriamanitra kery avana zany manomana raisinao fotsiny le andro voalohany mbola le tamin'ny aizina ny tany am'ny voalohany zany ohatra ny korotany io atany am'le tsady foana tsisy ninona ny tany no aizina tambony lalina teo adama no sikafa namaza fa natahotra tonga de ny antsomama angamba tonga de tahotra kzavatra zavatra mampatahotra ake zany ravany tsisy endriny sady foana fa tsy navelan'andriamanitra hitan'zany masony adama mbola tsy nataon'ny sokatra aloha masony adama fantany fa mbola tsy mety io izy hoe any amin'ny farany a voanorona n'le tena zavaboary tiako indrindra ianao nge tian'andriamanitra amin'ny zavaboary rehetrarehetra tsika nge tian'andriamanitra amin'ny zavaboary rehetra mampalahelo mahita hoe tsika olombelona za ty alika za ty biby mampalahelo mahita hoe misy alika anankiray a latsaka anaty lavaka tonga daholo na pompier na inona fa tsy avela maty io alika io ary raha misy manino manino io de njehan'ny zoro olombelona association mpiaro alika ohatra nefatsika nyty tami'ireny covid reny fa misy namatsika teto ny jorolombelo fa efa voan'ny covid izy miantso hôpitaly fa tsy tsisy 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 etsika atsara fantatra ao
fa ianao manambidy lavitra noho ny alika kely, manambidy lavitra noho ireo zavaboary rehetrarehetra ireo. Mpanjaka ny zavaboary nanaovan'Andriamanitra antsika, ary tsy navelan'ny niratra amin'ny masontsika, tsy navelan'ny niratra amin'ny masony Adama raha tsy vita aloha ny zavatra rehetrarehetra, tsisy ny fandingany reo, tsisy ny fandipatra. Zany ny Andriamanitra tompontsika. Ny Andriamanitra tompontsika dia tsy mampifandipatra ninininona. Io fitantanan'Andriamanitra ny fiainanao io dia mandeha amin'ny normy io fahazamatahotra ianao. Ianao mieritreritreto ka dia andingana ary amin'ilay dingana fahafiry. Fa step one, step two, step three, zay ny an'Andriamanitra. Dingana voaloha, faharoa, fahatelo. Fa tsika ndreto ka dia te andingana ny fahatelo. Aha, mbola misy aloha ny voalohany. Zay mitan'Andriamanitra fa mahatsara azy. Tapatapaka ndre ve ny any? Ohatra tsy mainty tapatapaka ary any aty any. Andriamanitra tsara. Vita amin'izay ary ny olombelona. Vao niratra ny Adama dia naninona? Tonga dia namantana zavatra tsara. Zavaboary, zavamaniry, manodidina, misy rano, misy trondro, misy zava-rehetra rehetra. Alleluia. Alleluia. Amen. Nataony nitovy hevitra taminy izy satria izy tsara, tsinga tsara. Ianao io tsara, tsika io tsara, zaho io tsara. Alleluia. Andeha tsara mafa nany amin'ny aina misy olana. Fa tonga teo amin'ny andininy fahavalo amin'izay tsika Genesis toko faharoa. Ary Jehovan'Andriamanitra nanao ny sato idena tany antsinanana. Napetra ny taona lehilahy zay ny foronony. Nanomanana edena, nanomanana sa edena. Alleluia. Tsara indrindra tamin'ny sary rehetra nisy hatramin'izay. Dia nampandrian'Andriamanitra Jehovah teo amin'ny tany ny hazo rehetra izay mahataiza sady tsara ho fihinana ary ny hazonay teo voniny sa sy ny hazo fahalalana ny tsara sy ny ratsy. Ary nisy io nivoaka koa avy tamin'ny sa edena dia ohatra hoe dindy dingantsika ireny. Vita izay rehetrarehetra izay. Etiko misy point anakiray tsara. Ary nisy ony tao, nisy ny rano rehetrehetra. Dia io zany tenin'Andriamanitra any amin'ny 5:15 ary Jehovan'Andriamanitra nitondra ny lehilahy ka namponina azy tao amin'ny sa edena hiasa sy hitandrina azy. Napetra ny tao amin'ilay zavatra tsara. Namanany zavatra tsara. Mahateiza, mahate ho tia, fofona mamerovero, tsisy ohatra izany. Andiny fahaenina amby folo ary Jehovan'Andriamanitra nandidina lehilahy ka ny hoe ny hazo rehetra amin'ny sady azonao hihinanana ihany. Zany hoe ny hazo rehetra rehetra tsy haiko firy, firypolo, tsy haiko firy, mety aman-jato ny tsy fantatro, mety aman'arivo ny tsy fantatro. Dia azonao hohanina daholo ireo, azonao hohanina ihany. Zany hoe hohany ireny rehetrarehetra fa tsy maninona fa ny hazo fahalalana ny tsara sy ny ratsy kosa dia aza hihinanana. Fa amin'ny andro izay hihinanana azy dia ho faty tokoa ianao. I Adama no nafarana an'izay. Andriamanitra tena tsara fanahy. Tsy haiko firy, mety arivo, mety dimanjato, tsy fantatro. Azo hohanina daholo fa anankiray no tsy hohanina. Zay a. Fa tsy ray ny hohanina dia rehetrarehetra mahateiza ireo tsisy hohanina. Samy mahateiza daholo ireo, samy tsara be daholo ireo. Fa ny mpanakatan'Andriamanitra anankiray amin'ireo tsy hohanina. Dia vita izay dia nilamina ny fiainan'izy mianaka. Mbola nisy ny tan'Andriamanitra ny zavatra mbola tsy ampy. Izy Andriamanitra hoe ohatra hitako mbola tsy dia tsara ihany ny fiainany a. Jerety izy mandehandeha rereny dia miteny rery dia milalao rery. Izy Andriamanitra hoe mbola misy zavatra hitan'Andriamanitra tsy tsara. Andriamanitra ry havana. Efa mahita zavatra tsy tsara dia tsy mety amin'ny raha tsy atao tsanasa tsara iny. Zao zavatra nitranga. Ary Jehovan'Andriamanitra nanao hoe tsy tsara raha irery raha lehilahy dia anaovako vatisaza ho azy izy. Hitan'Andriamanitra misy zavatra tsy ampy amin'ny fiainan'i Adama. Hitan'Andriamanitra hoe manirery loatra i Adama. Hitan'Andriamanitra hoe fa tsara ny sa edena, tsara ny zavatra ataony. Fa amandriamanitra tsara sady mpanao ny tsara azy a dia tsy ampy anazy raha tsaratsara fotsiny. Fa hitany hoe mbola misy zavatra tsy ampy mahatonga ny tena tsara. Alleluia. Ary ny tany namoronan' Jehovan'Andriamanitra ny bibidia rehetra, ny voromanidina rehetra, tenetiny teo amin'ireo lehilahy reny dia ahitany izay hanononany azy avy ary izay rehetra nanonandra lehilahy azy avomana rehetra dia izy no nizany nanarana. Dia nomendra lehilahy ndra lehilahy anarana ny biby fiompy rehetra sy ny voromanidina mba amin'ny bibidia rehetra
nefa tsy hita zay vantsaza andra lehilahy. Izetina va Andriamanitra nasian'Andriamanitra ny safidy fahotana mahavery any amin'ny elo, fahavetavetana tsy misy ohatr'izany ny manao firaisana amin'ny biby. Fantatra tsara fa betabe zany olona manao firaisana amin'ny biby, tsy mianatra ny olona amin'izany, efa ela zany izy, fa tsy biby no nataon'Andriamanitra ho antsika. Satria tsy hita tamin'izany izy ny sahaza azy, tsisy mahatsara azy ireo. Ary Jehovah nanasondritory andra lehilahy ka natory izy, dia nankany taolatezana anankiray ka nanakombona ho nofosolona. Ary ny taolatezana zay nalainy Jehovahandriamanitra tamin'ny ralehilahy dia nataony vehivavy ka netiny tamin'ny ralehilahy. Alleloia. Ary ora lehilahy ankehitriny dia taolana ray avy amin'ny taolako sy nofo avy amin'ny nofoko ity, ity no atao hoe vehivavy satria lehilahy no nanalana azy. Alleloia. Dia nahazo vady izy. Hitanao? Anaovan'Andriamanitra tsara, zavatra tsara, nomeny vady tsara. Andriamanitra tsara sady mpanao tsara. Atreto mbola tsisy zavatra ratsy nataon'Andriamanitra na dia ray ary, fa ny ratsy aza nonona vadiny tsara, tany tsy misy hojerena nataony lasa mateo ity. Alleloia. Manao zavatra tsara foana zany Andriamanitra. Atreto zany dia mitohy foana da iny tompo na mpampisandry lalalaina. Sendra hitako miditra eto, dia fanarabeko ankoatr'izay. Atreto zany dia mbola mitohy vakana zavatra tsara, zavatra tsara, zavatra tsara nataon'Andriamanitra. De ora lehilahy, noho izany lehilahy dia andaony ray sindriny ka hikambana amin'ny vadiny ary dia olofora ihany a ireo. Alleloia. Ilay antsika be rehefa ny fampianarana mariazy, ny lehilahy sy ny vavy mila mandao a ny rainy sindriny a, fa tsy mety zany a io zanakao a efa manambady io ry neny na ry dada dia mbola mipetraka ao aminareo a, fa tsy mety zany a, tsy ara-baiboly a ary tsy mahasoana eky izy. Atonga andreo ankizy ireo tsy ho responsable fa alao izy a andeha hitokana na dia mbola sahirakirana ary izy ireo a dia ampianaro a hiatrika ny fiainana. Alleloia. Ary nitanjaka izy nivady dia raha lehilahy sy ny vadiny nefa tsy nalala enatra izy. Ny mpivady a dia afaka mifampijery fitanjana, zay nanaovan'Andriamanitra atsika. Fa rehefa tsy vadinao a dia afenoy a saromy a ny fitanjahanao. Alleloia. Nareo zany raha vehivavy raha ohatra nareo a ny mason'olona, ny mason'ny olona hafa, dia manaova anao akanjo masina tsara, manaova saromy fitanjahanao. Fa rehefa mba tianao andre mini jupe reny ianao reny tiavaka, dia ianao sy vady reny dia manao misy eo anao, manao milatro ianao dia atao anao vre mini jupe anao sy reny miseho fotra reny, tsy olana mihitsy raha ianao sy ny vadinao manaovanao andreny. Zay rahalahy, mivitany jupe lava ny vadinareo a, rehefa mba tianao andreny le mitanjatanjaka be izy dia manana fotoana ianao a, dia ao nareo vady ianao mijery. Alefa neny a le menamena fokely indray anaovany, dia iny dia asivan'le talon be iny, dia ataovan'le mipotra ny fotra iny, dia ataovan'le dakany hatrety amin'ny fotope ka manara-po ianao raha nabaka. Fa rehefa voavoaka anao ka tsy eo amin'ny vadinao a, dia mba asaromy amin'izay ny fitanjahanao. Alleloia. Fa fanaka fampisehom-boninahitra ianao. Raha eo anatrehan'ny vady tsy fahotanyreny nareo le tsy mety afaka anyireny, dia mba teneno ny dada, dada sa tianao kely an'le izy le mini jupe indray a, ireo dada mba mipetraka ety izaho mba hanao an'le izy, dia anao avy manarana fo mihitsy ao an-trano. Alleloia. Ajanontsika any amin'iny. Ny nanao tany Tamaseva sy izay nataon'Andriamanitra tamitry. Eto zany tsika hitra amin'ny tena tantara tsika ary tena tantara. Menalana dia fety sinoa ny biby direhetra izay nataon'ny Jehovah Andriamanitra. Marina ange zany tempianana zany. Dia aza publiena nareo mivady le hoe ianao rangah mijery dia ianao no rangah ndre mifilme tsy mety. Tsy ampisehoana olona ny fitanjahantsika rehetrarehetra na vavy na lahy. Ary menarana dia biby fetsy no biby direhetra ny devoly a, dia tsy hoe fanomezam-boninahitra azy fa fetsy lavitra noho isika olombelona raha tsy manana fanahin'Andriamanitra isika miaraka amintsika. Aroa izy tamin'ny ravehivavy teto zany dia nisy zavatra tsy voasoratra
fa tao anatin'izay fotoan'izay a dia efa nisy fotoana nampitany Adama ary zany dia zava-dehibe mihitsy ry dady fa ianao de tokony mpanompon'andriamanitra ohatrany ianao nampitain'andriamanitra i andriamanitra ra tsy nyteny taminy efa hoe aza mihinana an'la izy a fa i Adama no nyteneny adidiny Adama no mampita ry ray mpianakaviana adidinao no mampita ny afatr'andriamanitra am'ireo vady aman-janakao reo raha very reo de ianao responsable a ianao tsy nampita an'ilay izy a fa ampitao aminy a ampitao aminy a ny afatr'andriamanitra de teto zany tsy voalaza efa nampitan'ny Adama tamin'ny eva eva vilo hitany eva zeo a tia ny anaran'ity vivy ty efa natao ohatra zao de tia saka ny anarany de tia alika de tia omby any a nampianarina mihitsy satria Adama efa nametrahan'andriamanitra anyzay de hitany eva reto raha azo reo azonao hoanina daholo reo nafahitanao azy e tena tsara azonao hoanina daholo afa-tsy ary eo le mampotra amy maha olombelona atsika isika rehefa tenenina hoe aza tiany io a de misy zavatra anatitsika ohatra miteny amitsika hoe kitio io a ty misy vata kely ty tandremona reo manokatra ny asa de sokafanareo mihitsy vata io mamanafatra anareo atna mitanakafana madimba aza manokatra ny vata io vao mivoaky neny inany zavatra tiatsika atao manao ny fijery ohatra zao efanasabe neny de teany inona te anokatra an'io toetra n'olombelona ka eva tety de nafarana ny azo rehetra amy sa de azona hoanina ihany afa tsy le anankiray eo avon'ny sa ohatra tete zay fa iza le ray zany ity telefoniko tya aza mba sokatsokafanao mihitsy ny message amin'io ohatra miteny hoe aizany telefoninao inona ny kôdy ho sokafana ohatr'izay io dia zao ny teniny devoly ary ny devoly a za zany mila isa hitandriamantsika nareo vehivavy mihitsy tany amin'ny Adama ny devoly ny tonga voalohany fantany fantatry ny devoly fa manana fahalemena ny vehivavy nareo vehivavy a tsika nareo vehivavy a manana fihetse-po be loatra noho ny lehilahy de nanikeravana mahatonga ny tambe poly a paoly a nisy fotoana niteny tamin'ny olona hoe nareo vehivavy aoka angina tsy hoe vavy tsy mahazo mitory teny fa tany amina toerana anankiray izy io a toerana tena feny fitsangatsangana io toerana nytoriny paoly io de ny vehivavy manana toe-po de ny olona mijery azy ireo de mila nitandrina be tamin'izany fotoan'izany fa na ny vehivavy a de sy manana fihetse-po ary marefo ary mora anararotin'ny devoly ny zavatra mahavariana raha mandinika anareo de zavatra tia nytadidio eto tsatsika roa ambe mpolo nareo ny eo fa mba isao hoe nisan'ny lehilahy io vo isinareo amin'ny lasa-tanina ange ny lehilahy io e ny hitako aloha de zao ny matetitetika hitako eto a telir albenja tojo jonatana i jeangelin misy fotoana eto a de iza koa i rodriguez a de iza koa moa lehilahy tadidinareo hoe paketo i vitsy ndiko tena zany hoe vitsy falidray heritovo de ry vitsivitsy any lehilahy e fa nareo vehivavy mibe de be zay koa zao amy groupe de ohatra zany zay telo mirahalahy any eo amy groupe de ny akoatra hoe vehivavy daholo de zavatra reo marikena de zao a misy fotoana koa tahiry mareo mijery eo ny zavatra mahavariana de zao le lehilahy vitsy le vehivavy betsaka fa vehivavy betsaka reo no vezivezy miditra mivoaka tsy hitahita hita tsy hita tsy hitahita fa zay zao lehilahy reo de reo foana marina ake zany efa voaviana zao raha lahatoditsy raha jonatana manina zavatra amitragna ny vavy mora taitaitra de mora taitaitra miditra de mora taitaitra mivoaka lehilahy ndretsy ohatra zay fa lah aloha mijery tsara mandinika tsara satria ny tena mety amiko ty a tadidiko mihitsy izy samy tadidiko zao ny idirany raha lahatoditsy raha raha jonatana teto fa amina faharesen-dahatra
fa betsaka aminareo ange zato batisa zato atao zato batisa zato atao natratrade ohatrany de zay zany tsaratsara ianareo tsara ho atsara ianareo a vehivavy satria entin'ny fo a tetetra de mora miditra de mora miala azonareo zany nefa tadidio fa ho any an-danitra tsika de aza mora miditra mora miala zany fa andao tena hoe resy lahary sika de tsy tany amin'ny adama i menaranana de satria tany amin'ny adama mety hafa ny fandehan'ny tantara de vonia mahafantatra ny olona tokony atakeny misy fotoana manao délivrance zay de atao ampivoany le devoly le olona demoniaka azafady fa tsy le devoly de atao eo amin'ny ampivoany izy de anaovana délivrance tapabe tambabe de mijery ohatra zao izy tonga de hitan'zay tsy ampivavaka eo tonga de hitany de iny no tediavin'ny vonoana voaloha oareo zay mpanao délivrance mahafantatra tsara an'izany fa ny devoly mahafantatra anao fantany misy toanao délivrance tsy ampivavaka de miza mihitsy de zao teny tana aloha verina mivavaka fa tsy ampiery sady zany zay tamin'izay vanao délivrance tao aloha nisy an'izany tratra an'izany mihitsy ary devoly mahafantatra fantany aizany tokony ary de lasa izy nakany amin'ny eva de jereo tsara ny fitaka voalohany eky ataony hanky ary hoy izy tamin'ny vavy hanky efa nataon'andriamanitra hoe azinana ny azo rehetra eo amin'ny sa ke aloha de efa nika ho fitany ary nika ho ampitombony zavatra ny tenenin'andriamanitra ny devoly ahona tsisy atao fa tsy mampitombo mampitombo a manisy karbonetra mampitombo ratsy a ny zavatra zay tenenin'andriamanitra taiza andriamanitra teny hoe tsisy azonanana ny zavatra rehetra fa nohatra am'izany ho azonao ro hohanina ny zavatra rehetra ozy andriamanitra afa-tsy zavatra anankiray fa ny devoly efa ny tany de efa namadi ay tsy azonareo hohanina ny zavatra rehetra de teny hoe fieva aloha mbola anatsiaro ny lesona ihany ozy efa nahitsy ny efa fa ndiny fa fo ra vehivavy tamin'ny menarana ny voany azo eo amin'ny sany azona hinanana ihany ka sy anao kosa tsy mihano tsara fa ny voany azo eo voan'ny sa kosa nataon'andriamanitra hoe azo hinananareo natendrenareo fa andrao maty ianareo mba hanatadidy lesona ihany efa mba tsaroany ihany ny teniny adama hoe azo hohanina daholo reo ary tsapany ihany fa azo hohanina daholo reo zany hoe tokony nisy fahafaham-po tao amin'ny efa tokony isy fahafaham-po fa tsy nahainy onona ary nampiny ny devoly izay toepo zay zany mahatonga atsika tandreminao ti vola fa ino ny anaranao tamin'ny devoly anao fantany anamponao fa ny fitiavam-bola ny fototry ny ratsy rehetra miasa mitediava vola fa aza ti vola fa ny akabetsahampanompon'andriamanitra lavo ny devoly de lavo ny amin'ny vola riavana malala ary ny devoly raha nanao pacte de base ao amin'ny vola rehefa ipactize amin'ny olona rehefa anao pacte amin'ny olona de base ao amin'ny resaka vola no andrambatra bizany te anakarena ve anao te anao amin'izao ve anao te zaozao ve anao zay tety de zao fantatreva ihany fa misy zavatra be deibe azon'andriamanitra atao ary fantany fa tsara zany satria be deibe ny azo hohanina noho ny tsy azo hohanina anankiray fotsiny tsy azo hohanina iza ny afaka hiteny fa ratsy zany misy zavatra zato zany de sivy amby sivifolo azonao hohanina ndray tsy azonao hohanina tsary zany sa ratsy tsary zany azonao tenena izy azonao hohanina daholo zany retrira afa tsiray e fa ratsy raha ohatra hoe ny ray ihany ny azonao hohanina fa rehetra tsisy azonao hohanina fa andriamanitra tsy zany fa andriamanitra tsara nanomboka ny efa ny devoly aloha ny teny tsy azonareo hohanina tao aloha zany hoe tenin'andriamanitra teo no eva mbola tsy tratra tsara tenareo mba eva mbola tsy tratra tsara mbola natadidy lesona ihany ho ny menarana taminy tsy ho faty zany tsy akory ianareo fantatr'andriamanitra amin'ny andro nyaminareo azy fa ahiratra ny masonareo ka ho takan'andriamanitra anao alalan'ny tsara sy ny ratsy tiany devoly anao tahaka an'azy a andrafy an'azy a ny olombelona tia ny anaraka azy a ny olombelona ary ny zavatra tena mampalahelo teto de zao ny nenona ny evany devoly fa sy nenony evan'andriamanitra samy miteny riavana malala andriamanitra mitoriteny ny devoly mitoriteny fa saingy indrisy fa ny devoly mahazo
mpino be dia be de mpino mantsy de manaraka azy mihaino zavatra teniny mpino manana ondroko ngeravana ny devoly fa osy osy moa zany samy mitory teny teo andriamanitra sy ny devoly andriamanitra teny hoany retraretra fa tsy hito a mitory koa ny devoly lanitra zany teko eto mipozy devoly lanitra zany e sady ratsy tare be lanitra tampona andriamanitra reo de inona nony eo hitanao ny devoly a ryhavana malala enon'olona teny no andriamanitra raha miteny zavatra ray andriamanitra miteny zavatra folo ny devoly ny folo tenenyny devoly ny enon'olona ary raha miteny zavatra folo andriamanitra fa miteny zavatra ray ny devoly de nyray any devoly ny enon'olona mampalahelo andriamanitra e mampalahelo andriamanitra efatra any amboalohany tsy mba toteny andriamanitra tamin'ny olombelona teto tonga de dirany devoly fotsiny aiko zany ozy izy fa rehefa tia n'andriamanitra tanareo marina mihitsy ny tena mampiona teo ny zavatra teneny devoly ketety de zao hoe raha vo mihinina an'io reo de hiratra amin'ny masonareo de tahaka an'andriamanitra reo de alalan'ny tsara sy ny ratsy de mahampimety koa ary mampalahelo a fa ny ahitan'le ratsy nahataitra ny elo za ve ravana mahita zavatra tsara foana isy anaty de za ve ravana mbola insiste andeha hitady zavatra tsara sy ratsy fa tsy efa ampianavy eny tsara tsy efa ampianavy eny tsara za izaka mahita olona manao paky tamin'ny satana indrindra hoe mpanompon'andriamanitra lasa taloha lasa mapaky tamin'ny satana de malahelo tsy mahay mionina tsy mahay mijanona eo amin'le tsara fa mitady ny tsaratsara kokoa de mivarina any am'y ratsy ilota rehefa niala tamin'ny tsaraka tamin'ny abrahama de nyfindrafindra monina tsy nety hafa-po na de efa mitoetra teo amoron'ny rano amoron'ny ony mahavokatra azy de tsy nety hafa-po fa nitadiny tsaratsara kokoa nitotona tany sodoma sy gomora ny efa rany tany amin'ny tany farak'izay ratsy indrindra ryhavana malala tsy nahin'ny onona eva inona ryhavana nitadiavako ratsy ohatra atao ami'ity restaurant tya ny sakafo ato tsara be daholy fa atsy am'y restaurant ria misy tsara de misy ratsy hoany am'y restaurant raha misy tsara sy ratsy vena nefa tenanao zava misy tsara ao de misy ratsy tsy aleo ko mijanona atao am'le restaurant tsara fa eva nefa ryavana de nanana an'izay tepozay hoe aloha jereny zany aloha jereny zany eva koa nefa fetsy tsy te ho tompona andraikitra rery izy de lasa izy naninona nety ny adama nety ny adama de netiny hitarivava tsara ho fihinana ny azo sady mafinaritra ny sy mahazo mahatsiriritratra mahatsiriritra ampahendry de nanotazany voany ka nihinanany ary nomeny koa ny vadiny ka de nihinany izy tsy teo tompona andraikitra rery eo fa netiny adama ary zany toetra zany efany de toetra efa napitany menarana tamin'ny eva tamin'ny fotoana nanekeny eva iresaka tamin'ny menarana toetra ny devoly de zao raha maty a mateza ravana ary io ny toetra ny devoly mandraiky tia ny androana devoly mahafantatra fa tsy ho any an-danitra tsony de ny olona ny sy tomony hidina hifikitra to tany raha maty a ozy izy de mateza ravana ary teto eva de efa nifindran'zay toetra ny devoly zay de toetra na fanara zay fanaratsy zay de nifindra raha maty a de matesa ravana de nomeny adama ryhavana malala iezaka hitadiny ratsy efa fantatra zao nge ryhavana malala e any am'jaonao toko folo andinyny mpafolo fa ny devoly tsy tonga la tsy angalatra andrava andringana angalatra amono andringana devoly tsy tonga raha tsy anao an'izay zavatra zay de io vonyny vonyona vony sokatra ny masony de nahita ny ratsy hatram'izay ohatrany kipo ny maso zany hoe mahita ihany fa tsy nampahitan'andriamanitra zavatra ratsy fa tsara avokoa fa nezaka ny tadiny ratsy
Nahoana isika ny miezaka amin'ny tadiny ratsy? Nahoana isika ny tsy mahay mionona amin'ny tsara zay omen'Andriamanitra antsika? Zareo avy namarary tena teneniko anao fa hampianà Jesosy, hampianà Andriamanitra. Tsy mila mitady zavatra hafako ary tsy manana eritreritra hita tsara noho io Andriamanitra tompoko intsony aho. Tsy mieritreritra hita tsara mivoaka an'izao fiainana iainako ara-baiboly zao tsony a, satria tonga eo amin'ny tsara fanamperana ako, ny tsara faratapony, de Jehovah Andriamanitra tompon'ny lanitra sy ny tany. Fa izy mivady niezaka ny tady, fantatra zao fa tsara ny eto, efa tenenin'ny devoly zao fa ahita tsara sy ratsy. Misy écran anakiroa zao eo anoloanao, ato a orona tsara mahafinaritra be mahate ho ty, ato a orona tsara mampatahotra manikoriko veta veta sy ny sisa, de sitrakao ve ry havana ny sady ahitan'le tsara na ahitan'le ratsy? Fa tsy aloanao ve mifantoka ao amin'ny tsara? Ny sainao milamina mijery azy, ianao finaritra mahita azy. Alleluia! Fa ny fidy izy mivady, atao mba jereny zany ratsy zany, atao mba jereny zany ratsy zany. Misy olona zay tsy haiko nareo zay afaka mi confirme anty, izy nareo naino anty tantara ty tany Madagasikara tany amin'ny tamin'taona valopolo tany izy ty, zany hoe mety hoe dimy amby valopolo enina amby valopolo zany. Nisy lehilahy anakiray zay zanakam-panankarena be tao Faradoto tao, de izy io a zaho aloha tsy nahita an'izy a fa tantarako sy aloha ny henoko a aoka zavy zay vara misy aminareo olona efa lehibe ka mahatsiaro an'izany. Zay lehilahy zay a zanakam-panankarena be mihitsy ny tao Madagasikara, de zavatra rehetrarehetra tonga ilainy de azony avokoa, mila tatramizy mbola kely, mila kilalao lafovidy de ananany, efa tanora am'izay izy mila tômôbila izy de mifitana tômôbila, manala fanantena izy de avaka izy koa mahay be raha ty de hitany to zavatra tsara avokoa, de zavatra mba nytediaviny hoe mba takany ahoana zany zavatra ratsy, azony daholo zay rehetra afa-po, tena hoe azony daholo zavatra rehetra vola misy sindrisany sy ny sisa, fa mba tiany vidy zany ohatra ny ahoana zany maty. Tena mony tena de voavonjy de voanina kely ndray de te hamony tena te hanandrina mihitsy ohatra ny ahoana maty, de voavonjy misy azany tady isaoty de voasambotra tena nefa randry misaoty avy any ambony trano maty any nefa randry, satria zay ny zavatra tediaviny hoe ohatra ny ahoana zany mba hoe zavatra hoe mba maty, zay ny zavatra tsy hitany sisa hoe ohatra ny ahoana ary zany maty, tsy afatra re tsara rehetra teo aminy. Fa na ny fianakaviana aloha ny tamin'izany a tena sorena mijeryn'le razana hoe olona tena tantara tena nisy ono zany a anao toko hoe ono, zany hoe miezaka tsy ampy le zavatra tsara zay efa iainany. Zareo avana teteny aminao fa Andriamanitra nanomana ny tsara indrindra ho anao, hoay zary ianao hoe hitady ny tsara iza tsony ianao e, efa ny devoly zao miteny fa hitany tsara sy ny ratsy ianao raha mihinana an'io, zany hoe raha miaraka amin'ny devoly ianao de ratsy no betsaka kokoa, ary zany tsara zany de mandalo sy miserana zany ary tavatra tena fitaka akoso bolamena. Jaona toko folo andinika folo ho ny tenaAndriamanitra zany vavady zany idiran'ny olona de vozena izy hiditra sy voaka azo anina, mipagaratra tsy avy raha tsy angalatra tsy hamono arandringana, za avy mba hanana ny fiainana sady hanana ny be dehibe. Tenany Jesosy marina tamin'izany fa ny devoly mitondra zavatra ratsy, amono de andringana de angalatra, fa Jesosy a mitondra fiainana sady fiainana tsara mahafinaritra be dia be. Faharoa izy mivady a mifidy a an'ilay mihinana ilay nanao ilay zavatra izay nodidin'Andriamanitra tsy ataony. Ryavana malala tena hiritra ny masony izy vady, hita fa mitanjaka izy, hitanao na izy mpivady ary lasa tonga de nisy ela nyelany, lasa mahita hoe mitanjaka ary azo antoka fa lasa nanomboka nahita zavatra ny fampakianana ny fanakianana, tena nomboka nahita zao ve ny asa tanan'Andriamanitra. Marina tena mampionona amin'ny fotoananao midina miditra manandratra manandrana ny devoly de miova ny fahitanao eo, misokatra amin'izay ny maso ny nofinao de mikatona ny maso mpanahanao.
ny olona rehefa ara-panahy de mahita fa tsara Andriamanitra, ny olona rehefa ara-panahy na de mandalo ady aza de mahafantatra ary resy lahatra fa tsara Andriamanitra, ny olona rehefa ara-panahy na tahaka ny jôba nandalo mafy aza de mbola nahita fa na de hamono azy izy de mbola hanompo azy fanahy, fa ny olona rehefa vadika ranofo de manomboka hita fanakianana foana izy, eny fa na de zavatra tsara zay ataon'Andriamanitra azy, ambadika ny zavatra tsara ataon'Andriamanitra mbola mety zavatra ratsy izy. Misy olona tsy mety mahita côté any zavatra tsara mihitsy ataon'Andriamanitra eo amin'ny fiainana. Marina zany teniko an'izany. Za taloha fataloha felabe izy ty, misy anabavy zay ty anakivy anahy mihitsy atolona mbavaka azy nefarany. Tanao izy ravana efa hitinavaky de miova ny fiainatena, zavatra miova ny fiainana fa tsitany mihitsy hodiny tsita zany olona zany, tsy mbitsory vavolombelona zany teo amin'ny fiainana. Inona tsy efa nataon'Andriamanitra? Ohatrany hoe be dy izy raha miteny hoe tsara Andriamanitra, misy valombavaka de tonga de le olaola iny tsy resahany tsony iny fa tonga de olona anaty ambadika izy de le ara-pahina anao fohatra hoe eny liana ko ke mbola tena ohatra miratra ny maso tsy mahita raha voaloatra zay anao de tandre fa ranofo ianao an, fa vao niratra am'izay ny masony zavatra ratsy. Ary andininy fahavalo, ary nandeha an' Jehovahandriamanitra nitsangatsangana teo amin'ny say izy rehefa hariva ny andro, ary lehilahy sy ny vady niheri ny tavan'ny Jehovahandriamanitra tao anatin'ny hazo tao amin'nysa loza isan'andro a fifaliana ho anazy telo mianaka ny miona ao amin'nysa. Adama, Eva, netsy Jehova, ina vaovao Jehova, inavy nataonareo androany? Zahako Jehova androany a nandeha tary ave Jehova misy rano tena mahafinaritra be ariva mbola tsy hitako iny, ie efa nataoko hanina mihitsy de hitanao le vatina fipetrapetrany tena teo mihitsy a Jehova, ary tena misy trondro matavy be Jehova le amin'izy a, ary eva nanao inona? Za Jehova nandeha nioty hay misy kokombra ka iary nisy zavatra mena mendreny, e voatabily anaran-dreny izy aza Jehova, fa nataoko lasary le izy a de asio vovinaikirakely fa miresaka ay Jehova, Jehova tena miresaka mahafinaritra a ryavana malala fifankatiavana ohatra zany zany nisy rehefa mbola tsy nanandrana an'ilay azo, fa vo nanandrana de marina tena mampionona sokatra ny masony nanandrana aniny devoly ozyny devoly hoe zany totely zao ozyny devoly a ratsy io Andriamanitra io letika tao anatany zay ndeo hoe fiainana lasa nanomboka endra hoe Andriamanitra mahasika ho ahiny, Andriamanitra mitsapoka ho ahiny, Andriamanitra mandefa ny amin'ny ely ho ahiny, ndeo hoe fiainana fa iza koa ny eona amin'iny niovan'ny fifandraisana noho ninona tsy nanaovana ny sitrapon'Andriamanitra ry havana malala lasa niafinatra reo nanomboka teo niova ny fifandraisa lasa tediavina vo hita aizinareo e tsy miteny fa aiza ho anareo zay gabe zay ingaraigny mialatsiny mety ny temisy zay bainina ho izy ny olona madiry rehefa mitenydana zay ingaraigny nefatra amizay tonga de toritory fo tonga de misambomboatra mihitsy makeny amin'Andriamanitra mbola tsy nihinana izy io rehefa nihinana n'lay izy am'izay nidiran'ny devoly nampisehon'ny devoliny ratsy am'izay toepo ratsy fitondrat tena ratsy fo maloto zany no nampidirin'ny devoly. Andriamanitra nefa ravana de mbola tsara foana mba nanjaitra any izy mivady nanjaitra ravina viavy fa ratsy zaitra ge zany tanjaka mbola mitanjaka ihany manaovomany efa mihiny jupe kely tamin'ny tefo maika tamin'ny ravina viavy nyeny Adama mety tsisy mandeha tamin'ny lonony ozy Andriamanitra izy mbola anaovako zavatra tsara ndray anao ny amindiny fa araky amin'nyroapolo hoy tenyvandra ary Jehovahandriamanitra de nanao akanjo hoany Adama sy vadiny ka nampiakanjo azy na akanjo hoditra aiza moa nahitana hoditra de anao tsara ravana fa Andriamanitra tami'izany de efa nanao fanatitra tamin'ny ota fanatitra noho ny ota efa nanadio azy ireo tamin'ny raha ary de tena namonoany aiza moa nahitana hoditra tsy maintsy misy biby vonoana tao nisy fantatsahandra tao anadiovana ny fahotana izy mivady
tamin'izany andriamanitra dia efa niditra tamin'ny famelan-keloko ry havana malala alleloia dia nanaovany akanjo hoditra lamina tsara hitanao zany fa tsy mety a le fitafianao tsy mety io fa nataon'andriamanitra akanjo tena mety avy amin'ny sitrapony ary tena tenenina dia zao ny olona tokoa ry havana rehefa tsy manao sitrapon'andriamanitra rehefa miditra amin'ny tsy fanaovana sitrapon'andriamanitra dia tsy mahita zavatra tsara ataon'andriamanitra intsony fa ny olona afaka mahita ny fahatsaran'andriamanitra dia ny olona manao ny sitrapony hatramin'izay izy vady nanao ny sitrapon'andriamanitra tsy ninona tamin'ilay voankazo voarary dia nahita ny fahatsaran'andriamanitra tsy andriamanitra mampiafina zany jenao tsara nke i jodasy ravany i jodasy a rehefa avy nanisy ratsy an' jesosy dia lasa izy a nitsoaka ny tavan'i jesosy izy vomenana lavitra vomeny afina satria naniny satria tsy nanao sitrapon'andriamanitra jerenge petera ry havany petera indray nanao sitrapon'andriamanitra nanaraka an' jesosy satrany amin'ny fitaninana afo tonga teo amin'ny fetrany mahaolombelona nandahan' jesosy izy fa tsy niala tamin'i jesosy nandahan' jesosy teo izy noho ny amin'ny ainy fa tsy nandahan' jesosy na nivarotra an' jesosy izy ry havako malalako misy hetsika angezabe nataon'andriamanitra noho ny taty arina mahafinaritra be anaty zavatra poinnakiray tenyny mampionina aty tamin'izany a hazo be diaibe ny teo hazo ray tsy navelany hoaniny fa ozy andriamanitra hoe sao de mba le mihinana mihitsy mety aminareo e zao ndray ny tenen'andriamanitra ny hazo rehetrarehetra indray aza hoanina fa hazo anankiray a hoany fa tsara io feno hazo eto amin'ity zao tontolo zao ty feno hazo maniry mateza mateo ty eto amin'ity zao tontolo zao ty ozy andriamanitra hoe zao a aza ty an'izao tontolo zao anareo zany hoe ny zavatra rehetrarehetra ny hazo rehetrarehetra eo amin'izao tontolo zao na amanarivo ny amanalina aza ty andrenareo fa ity misy hazo anankiray dia ny filazantsarako hoana aoana izy ny tenin'andriamanitra any amin'ny any amin'ny ezekela rehefa natsoin'andriamanitra ezekela evaka itsika izany vainga izy ty vakiko taminao ezekela toko fahatelo andiny voalohany aroa izy tamiko zanak'olona hano izay hitanao eny hano ity orona taratasy ity zany hoe ty voankazo ity ity teny mamy ity ity baiboly ity hoano dia mandehanaka amin'ny tenena amin'y zanak'izy tsy navelan'andriamanitra ninona zavatra maro izy fa ny tenena hoe hoany ty anankiray ity dia nosokafako ny vavaka nafahanay zany orona taratasy zany dia nytenin'andriamanitra zany ary izy tamiko ry zanak'olona vokiso ny kibonao feno ity orona taratasy ity omeko anao mifenoty taratasy omeko anao ty ny tsinainao zany hoe io ihany hoanina manao voky an'io hoy ny tenin'andriamanitra izy ezekely nde ny hinana ka mamy tao ambavako toy ny tantely izy tsy namona aminaina tsy ratsy fa tsara satria ava izy avany amin'andriamanitra tsara ary mitondra inona mitondra vokatra tsara ry havana malala ny tenin'andriamanitra ke dia miteny ovolona toko faefatra andinin'ny faharoa amby roapolo fa aina ho an'izay mahazo azy ake ty tenin'andriamanitra teraka ny tena mampina teo vitamina calcium rehetra aina ho an'izay mahazo azy ary fahasalamana ho an'ny nofondrehetra izavy ny tsy efa sitra ny tenin'andriamanitra teto mahatonga anao salama tsara io ndraika tenin'andriamanitra ianao tsy lasa tsy marary lava itsy nge anao mihinana tenin'andriamanitra isan'andro io sy mahatonga na salama tsara ohatra n'io foana ngerevany ake misy fotoana mbareraka fa za salama alleloia salama mbola tsy nisy tetika ny teny taminao hoe tsy isy ny fandanina fa marary mafy radorakoto salama tsy misy satria radorakoto salama maniny mihinana tenin'andriamanitra alleloia aina ho an'izay mahazo azy dia fahasalamana ho an'ny nofondrehetra ozy anamba fenarakoto ny tsaroko amin'izay tenin'andriamanitra zay mantsy ny tanjony devoly dia zao mba nitsazahoanao an'izay fahasalamana sy aina sy ny fahatsarana zany dia zao fotsiny ny ataony mba ataovy fotsiny ty zavatra ity aza manao zay asian'andriamanitra tao fantatry ny devoly fa zay zavatra rehetra asian'andriamanitra tao dia sady tsara
no mitondra antsika any amin'ny fahatsarana. De ny devoly sarympiaro sady be felonina tsy tianao anana fahatsarana, tsy tiany, tsy tiany ny fiainanao ho tsara, tsy tiany ianao anana mpifaliana. De zao ny teneny ataovy fotsiny zay tsy anavonao sitrapon'Andriamanitra. Aza aminao sitrapon'Andriamanitra zany kory. Aza aminao zay asian'Andriamanitra atao fotsiny. De jerenao tsara. Ao ambebonika ravana tena besaka any zany zavatra toerin'ny olona. Asian'ny devoly toerin'ny olona anatin'ny baiboly io. Misy zavatra tsy tokony idina hevitra fa idina hevitra. Mitandre aminareo ndrao ny devoly zany. Atao amin'ity baiboly ity. Nasian'Andriamanitra ny hoanin'ny Ezekiela. Fenonatra anatin'ny tsinainy. Fa isika tsy maminao ny hatramin'ny tsinay tsika. Isika ohatra mandeha mariazy de manao mitsaingotsaingo. Tsy ilay tena mihinana fa buffet ny antsika. De mitondra vilia de tsaingohana zay tsara, alaina zay tsara, alaina zay mety. Tenin'Andriamanitra, ny fiarahana amin'Andriamanitra tsy ohatran'izany. Amin'Andriamanitra io a, nataony io de tsara avokoa io. Marina mihitsy ny tena mampinona teo. Rehefa tany amin'ny pasika ny amin'ny eksôdosy toko faharoa ambin'ny folo any mihitsy zay teny zay fa nitoritsika zay tamin'ilay ilay pasika zay. Io nitoritsika. Eksôdosy toko faharoa ambin'ny folo. De zao ny fomba fihinanana ny pasika. Ny soramaly de ny pasika loza fafito sy nafatilamato rehetra tany Egipta. Resaka pasika tsika tamin'ity. De zao ny zavatra tenenin'ny tenin'Andriamanitra. Dimy fadimy. Zanak'ondry tsy misy kilema de lahy zay ray taona no alainareo. Alainareo amin'ny ondry na amin'ny ozy zay arotehirizinareo hatramin'ny andro fahefatra ambin'ny folo amin'ity volan'ity. De hamono azy amin'ny arivan'ny fiangonana tsy de nisy ray lera. Ary analany raka tetiny amin'ny tolam-baravarana sy ny taotam-baravarana ny trano izay hihinanany azy. Ary hoaniny amin'izany alina zany ny hena. Voatsantsika tamin'ny afo mihinanany azy mba mofo tsy misy masirasira sady ampiarahana amin'ny anana mangidy. Aza hanina mantana voandro amin'ny rano izy fa atsatsio amin'ny afo mba amin'ny lohany sy ny tongony sy ny fadiny. Ny fadiny zany a mitaovany tsesorona. Dizany hoe zany ve de hoanina? Kizenina zen'Andriamanitra ny hoanina. Hoanina hatramin'ny fadiny. Ary aza asianareo tramaraina fa raha tamin'ny misy tsy lany de tramaraina de hotorina amin'ny afo. Zany mahatonga antsika rehefa mandefa lasany tompo de laniny eo foana ny juina de misy fotoana reo ankizy ireo jus ray litre ny azy. De ny amin'ny vatatra mba mizara reo fa ny any de mibinabinan'ny divayny ranom-boloboka eo. Hoanina iny mpahalin'ny andro. Hoanina tsika kely tsy avela tramaraina. Zay ny tena fomba fandraisana. De io a ny fihinanana ny zanak'ondry. Izy moa ny zanak'ondry. Zanak'ondry de Jesosy. Zanak'ondry de tenin'Andriamanitra ihany koa satria Jesosy de tenin'Andriamanitra. Ary marina mihitsy tena mampinona fa ity baiboly ity a disonareo rehetrehetra manasarasaraka ny testameta vol- taloha sy ny testameta vaovao. Ianareo manasaratsaraka sy mitsangotsangoka zavatra ka manalo anatin'ny baiboly io na manampy. Disonareo. Satria ny tenin'Andriamanitra ny baiboly de tokony hohanina hatramin'ny fadiny. Inona moa le fadiny? Misy zavatra tsy mety amintsika ao. Marina tena mampionona ohatrany reny hoe amina saisonana fotoana amin'ny saison anakiray de misy karazany maro ny fruit misy. Fa misy fotoana tokoa miovaova io. Nareo io mamy rehefa nareo torina fitahiana sy torina fampahirezana io mamy izy manao an'io. Rehefa le torina fampahirezana ndray le torina fitiavana ndray mamy izy manao an'iny. Rehefa le torina fitahiana ohatrany fitahiana be, torina fahasoavana be de matavy izy manao an'iny. De misy fotoana izy io a somary masitsika kely, somary mipika kely zay izy rehefa le nareo nanomboka torina resaka fahamasinana iny. Mangidingidy izy io rehefa le tsika le torina afony zavatra ratsy izay nahatamana antsika mangidingidy izy io. Tsy tena hoe marikivika ny mpibika maso mihitsy ianao rehefa le makitikitika ny zavatra zay nataonao ka inao mihitsy ny voakitika ao anaty somary marikivy zay izy mihinana an'iny. Misy fotoana io mafana be mihinana izy io. Misy fotoana io mampangatsitsika io. Miovaova io ary havana malala. Fa ny vokany a araka ny teny mampiona de tsara foana. Satria Andriamanitra tsara. Hoanina ny tenin'Andriamanitra. Misy fotoantsika mihinana matavy, misy fotoantsika mihinana rondy, misy fotoana ketsika rahona misotro tambavy. Misy fotoantsika misotro tambavy. Ny tambavy ve tsara? Tsy hafahafa zay ny tsirony. Fa matsara ny taovantsika zany. Misy fotoana koa matesitra ozy misoamefa. Ie
satria andriamanitra manitsy, andriamanitra mampiandry, misy fotoana mampiome, sa tsy zany, misy fotoana mahafinaritra, misy fotoana mampitomany. Fa ny vokany de tsara fa hoano hatramin'ny fatana, hoano hatramin'ny fadiny ary avana malala. Fa tsara andriamanitra, tsara ny tenin'andriamanitra. Zany ro ny tena fitenenantsika rehetrarehetra. Andotsika rehefa rainy tsy navela ny hoanina, be dia be ny azo hoanina, ny hoanina tamasiva ny ray. Androany tonga amintsika ny tenin'andriamanitra, aza hoanina ataoly amin'izay rehetrarehetra. Andosika hihinana tenin'andriamanitra, andosika hihinana n'lay ray tena mamy, andosika anao ny sitrapon'andriamanitra ry avana malala. Fa zay manao ny sitrapon'andriamanitra dia hita ny fahatsaran'andriamanitra. Ary ny hoe tsy avelan'andriamanitra raha tsy hitanao amin'ny atsipiriany, fa tena tsara izy. Mahate ho tia andriamanitra, mahafinaritra andriamanitra, mahafinaritra ny mivavaka, mahafinaritra ny tenin'andriamanitra, mahafinaritra ny miaina amin'ny baiboly. Mahereza anao ho tenin'andriamanitra antsika tsirairay avy. Mino aho fa voarainao a izay hafatray. Ambadiky ny fihinanana n'ilay ratsy dia mahita ny ratsy ary mandova ny ratsy ary miaina zavatra ratsy isika. Fa ambadiky ny fitandremana izay ny tenin'andriamanitra, ity hohanina dia hohanina ny tenin'andriamanitra manomboka androany, fa ho hitanao a ny fahatsarana eo amin'ny zany fiarahanao amin'andriamanitra. De ho fantatra hoe iza moa andriamanitra sy vidy ny tenin'andriamanitra, manaova ny sitrapon'andriamanitra, fantaro ny valerany tenin'andriamanitra, fa io ny atafitanao. Ho tenin'andriamanitra nitsika tsirairay avy a manana toe-po anaotsika rehetra samy angataka nty agnatin'ny tirity ireo ny diramampiona iaraka hitoratsika mavaketo. De andaotsika araka angataka toe-po anatin'ny tirity tompo meo any toe-po mahay manaiky anao. Any amin'ny rado akira teo ny alefa anareo a ny fangatam-bavaka any amin'ny messenger rado akira teo a fa hitra fitondrana vavaka tsika aorina ty rety tahiny tompona vavin'ny olo malala sy eno a mino finaritrytsika rehetrarehetra. Alleluia. Sitrapo mandany tenako tsy moramora ny manaraty milanja ny azo fijalianao Kristy manompo anao Jesosy farani lalano nulalo
hitraka no sitrako, erinao no eriko. Tsy izay tiako fazakinao, tsy fihevitro fafihevitrao, atao aniny sitrapona. Alleluia. Dia misaotra an'Andriamanitra isika tafavory eto indray androany raha mba mampionona re. Tain' Jesosy taontsika rehetrarehetra dia faly a, tafaraka aminareo indray androany ato anatin'ny fotoana izay rahantsika amin'ny fitondrana mibavaka, dia samy mahery a, varetatra amin'ny farany daholy, tsy dia ho ela ihany tsika ny tondrana mibavaka eto fa tsara raha maharitra amin'ny faranytsika rehetrarehetra. Ie, misimisy anefa mifangatam-bavaka. Ia. Dia tahiny tompoarintsika tsirairay avy a, hitavatra any amin'ny vavaka atsika, dia andao ary a tompontsika mampionona, dia maretatra amin'ny farany a, dia manana finoana fambadika fitondrana mibavaka misy fanimbavaka. Mahereza daholo ary. Eny ary, ny vavakatsika amin'izao fotoana izao ary a dia tahaka ny mahazatra dia tondrana mibavaka foana alohantsika, raha azonao atao ny manolo tena androany a, dia tena fotoana androany raha fa namalala arakiray ny toriteny ireny, dia fotoana androany ahafahantsika manolo tena indray androso amin'ny sitrapon'Andriamanitra, satria ohatrany mampieritreritra hoe raha zao moa tsika tokoany mbola misalasala, dia roviana rovinytsika mandroso, ary ohatrany efa fotoana fo ihany sisa ny ahafahantsika manapa-kevitra ry havana malala, arakiray hira teo manao hoe tsy ny heritsika nanatanterahantsika an'izany a fa ny herin'Andriamanitra. Anao tsika androany angataka hery raha vitan'ny olona tokony ho vitanao, ary raha nankamamin'ny olona ry havana malala, nankamamin'ny olona nankatodidin'Andriamanitra, dia tena azonao atao mihitsy ny mankamamy. Raha tian'ny olona izany dia ndao mba hotiavintsika ihany koa, ary raha nitondra soa tamin'ny olona izany dia aza matahotra ianao fa hitondra soa sy fahasoavana ho anao ny finiananao izany tenin'Andriamanitra izany. Ivavakatsika amin'izao fotoana izao dia samy mangataka hery amin'Andriamanitra, dia teny hoe Tompo, mba omeo hery a, fa za koa te hankatoha anao. Raha ao anatinao ny etaeta, dia Andriamanitra hanampy anao, Andriamanitra hanosika anao, Andriamanitra tena hampahery anao ahafahanao mankatoha azy. Ivavakatsika. Sotra anao zay Jehovah'Andriamanitra fa mameo am-bavanay tokoa ny teninao, ary izay efa nihinana dia satrinay foana amoky ny tsinainay amin'izany teninao izany, satria nahita maminy, nahita vokatra, tena mahita fahatsarana, manam-piadanana sy fahasambarana amin'ny alalan'ny teninao rery amin'ny Jehovah'Andriamanitra. Misaotra anao izay, misaotra anao ny amin'izao fandarana izao, misaotra anao ny amin'ny teninao izay nomenao indray androany Jesosy, fa omena ho anay izany amin'ity androany ity, tahaka ny mahita anao indray izay manasa anay Jesosy, manasa anay hoe ho an-databatra aho, hihinana eo amin'ny latabatra aho Andriamanitro, dia lay latabatra feno zava-tsoa, lay latabatra tsy ritra fahasoavana, lay latabatra Jehovah'Andriamanitra mahafaka ny anohanana sy ny etaeta rehetra Jehovah'Andriamanitra, tahaka ny asainao izay androany eo amin'izany latabatra izany. Tsy inona ny eo ambonin'izany fa ny teninao, ny teninao izay na dia efa ela dia ela aza no efa nisy fa mandrakitiny androany, tsy mety lany mamina satriny foana Andriamanitra hihinana an'izany, ary tahaka ny Ezekiela mihitsy manao hoe mbola te hihinan'izay Andriamanitra. Misaotra anao, misaotra anao fa mba naveranao izay ankamamy an'izany. Zay Jesosy mivavaka amin'izao fotoana izao any olona izay tonga eto, tsy mbola tao anatin'izany mihitsy Andriamanitra, mbola tsy nahafantatra akory aza hoe ahoana izany mihinana ny teninao, fa mbola vao manomboka manandrana Jesosy io. Arakaraka ny anandramany no ahitany, arakaraka ny hinanany no ahenony ny tsirony,
ampitombo isan'andro izy jesosy a homeo hery homeo hery afahany miaina amin'ny teninao sy ny sitraponao zay matoky anao matoky anao zay jesosy fa raha mbola tsy oavy ianao de mbola misy olona ho atosikao ho aporosianao ary hovanginao amin'ny alalan'izany teninao zany ary tsy salasala ny androso tsy salasala ny akato fa nomboka ankamamy de misaotra anao zay jesosy misaotra ny amin'ny zavatra rehetra anakitrindra hitondram-bavaka zay andriamanitro izay mino ary matoy zay mitondram-bavaka de efa ao anatinay sadiny finoana fa hamaly vavaka ianao efa hijery sady andre olona zay oentina mbavaka ianao andriamanitra ary hamaly fitihana izy ireo anyanao hamaly vavaka an'izy ireo anyanao jesosy de misaotra jesosy a alleloia amen alleloia ny fangatam-bavaka voalohany a de mivaky tahaka izao angatam-bavaka zany izy a ny amin'ny mba hatotosa soma tsara ny batisa zay vao atao azy a zay ro vavakitsika voalohany entina maratsika amin'izany batisa amin'ny zay ataontsika amin'ny sabata mba ho totosa soma tsara ho anareo zay nyroso tamin'ny batisa de ivavaka ho anareo a izahay rehetrarehetra amin'izao fotoanazao zay jesosy androany mitondra mbavaka nyireo zay roso amin'ny batisa amin'ny sabata zao jesosy a misaotra anao zay fa sitraponao zany ary ianao fanahymasina de tena nanana anjara angezabe mihitsy tao anatin'izany ny tena marina ianao mihitsy ny asa ianao no nandresy lahatra ianao no nampianatra ianao namangy an'izy ireo jesosy a mitondra fandresen-dahatra tao anatin'ny fony ary de tonga amin'izany dingana lehibe zany izy jesosy dingana izay nientsoinao ny olona rehetra nientsoinao azy rehetra manaradianao fa izy ireo indray ny tonga jesosy amin'ny sabata de nisaorana ianao zany andriamanitro ankehitriny andriamanitra de tsy ny ambavaka ny fahatanterahany zany batisa izany ninona mety sakatsakana de taviny devoly atao tsy efa andriamanitra androany zay de le voninay amin'ny alalan'izao vavaka izao ny karazana sakana rehetra ady batisan'ny afo ny zavatra maro samihafa izay mety mpilanin'ny losifera sy ny firongony anembatsembanana an'izany batisa izany de fomborako amin'ny alanao zany jesosy amin'ny tendroany ity tsy manan-kery tsy manam-pahefana fa ny fotoana rehetra anatin'izany batisa izany de irindra tsara ho vita soma tsara zany batisa izany amin'ny alanao jesosy ary de isy olona ho voatsangana ho zanakao indray eto alleloia isy olona ho voasoratra any an-danitra indray ny anarany isy olona hifalin'ny tany sy ny lanitra alleloia misaotra anao a jesosy misaotra fa fantatry fa efa mankasitraka sahady ianao rehefa faly sahady ianao ao anatin'izany fanomalana ny batisa zany voninahitra ny eo anao rery any alleloia amen alleloia mangatabavaka fa misy zanaky ity olona ity zany hoe zanatrany hoe zanana zany a zanaka anadany a akanakavizafa ho aty an-dafa a hipetraka ao aminy sady hianatra de hoentina mbavaka mba azo fizah soma tsara zany zaza izany ivavaka arytsika jesosy a mitondra mbavaka zay anzany olona izany jesosy mikarakara fizahny zao fotoana zao andeha ho atya frantsa tompo de efa tao anatin'ny faniriana andriamanitra ary de efa ao anatin'ny fikarakarana tanteraka ao anatin'ny fiandrasana de entiny ambavaka jesosy satria ao aminao de ao aminao ihany andriamanitra ao ny fanantenanay ary ianao nefa nilaza fa zay rehetra vahany ety ambonin'ny tany de efa anany an-danitra ary raha misy zavatra jesosy a anokafanao lalana de tsy misy mahakatona amin'izany varavarana izany androany andriamanitra de tiny ambavaka mba ho vita soma tsara ny zany fizaha zany azo fizaha soma tsara de mitonga ty jesosy zany olona mikarakara fizaha zany de ianao ane tena hitantana ny diany ianao ane andriamanitra amangy an'izany dosie zany any amin'ny toerana misy azy any amin'ny ambasady any jesosy a ianao ane tena hijery manokana n'izany taratasy zany ary amaly azy ianao de hifaly izy ireo jehovah andriamanitra satria nandray falim-bavaka avy aminao de hideranao izy ireo ary ho fantany sotsarony fa avy aminao avokoa ny fahombiazana misaotra jesosy io alleloia amen
vehivavy anankiray a mangataka vavaka, misy vehivavy iray mangataka vavaka amin'ny asany a, maroso tsara ny asany ary indrindra koa zavatra mampinahitra be mpangatahana vavaka nataony mba te handroso ara-panahy be izy nefa mbola tsy hainona teny amin'ny vavaka ary dia tsika mbavaka izy amin'izay. Mangataka anao tsara vavy ianao ilay nangatam-pavaka io a, raha mba afaka mangataka manao demande tamiako ianao azafady a, dia satria misy zavatra efa tiako alefa aminao a, dia tsara ianao mba mangataka demande tamiako, indraindray manko adiniko ilay anarana dia tsy tadidiko fa angatahako a izay. Ivavaka atsika ho an'izany olona izany mba ho andeha tsara ny asany. Ny asany aloha mba andeha tsara dia mba tena te handroso ara-panahy be koa izy. Jesosy any, tonga mbavaka izay ny zandrapavina izany Jesosy any, ny asany Andriamanitra, dia entiny mbavaka eto anatrehanao satria ianao nefa niteny taminay fa hitany asany tananay ianao, ary ao aminao ny fitahiana, ao aminao ny fanambinana, ao aminao ny fahasoavana Jehovah Andriamanitra, tsy lany ritra izany ary azonay angatahana satria fantatra efa manana anjara amin'izany izahay. Raha Jesosy dia mitondra mbavaka ny asany zandrapavy izany mba ho tahiana ao tokoa ny izy, mba ho jerenao tokoa ny izy Jesosy a, tsy ho fatiantoka ho azy ny asa, tsy handreraka azy fotsiny nefa Jesosy, dia tahaka ny mampiditra anaty kitapo loka Jesosy malalo fa ho jerenao anaiza ny asany izany, hanomboka hihinana ny vokatry ny tanany izy, vokatry ny asany tanany izy, ary ho an'ny ampifaliana izany Jehovah Andriamanitra, tena tsofirana izy Jesosy mba hihinana izany ampifaliana, ary dia hahita vokatra, hahita ny fitahianao sy ny fahasoavanao amin'ny alalan'izany asa izany, dia izy loharany mpitahiana hirotsaka eo amin'ny fiainany. Raha koa Jesosy dia mitondra mbavaka azo any ara-panahiny satria ny teninao dia milaza fa izay rehetra atahaka ny hitahinan'ny fanahy no hitahinan'ny nofo, dia androany Andriamanitro manana hetaheta izy handroso ara-panahy, dia entiko eto anatrehanao izany satria izany ihany koa ny sitraponao, ary ianao mihitsy aza no miteny fa mila mikatsaka aloha izay fanjakanao sy ny fahamarinanao, dia anampo anay ny zavatra rehetra androany Jehovah Andriamanitra, ianao any fanamasina hamangy azy, hanome azy hafanampo, ary hanome azy hetaheta foana Jesosy afahany mandroso amin'ny sitraponao, dia hahitany fahatsaranao ihany koa izany rahavavina izany, dia misaotra Jesosy malalo finahitra ny ho anao rery any a, amen. Vehivavy iray mangatabavaka satria narariny lohany dia natao opération izy a, dia mangataka izy mba hitombo fahasalamana, dia mivavaka ataontsika délivrance ihany koa ao an-tokantrano fa dia fanimba marary izy sy ny mamany a, tena hoe misy ozina mihitsy zany dia ho tapahantsika izany ozana izany. Vavaka atsika amin'izao fotoana izao. Jesosy mitondra mbavaka an'izany tokantrano izany izay Jesosy malala izay misy ozin'ny aretina sy ny rofy sy mitsahatry ny marary, ny fandimbiasan'ny fanaratsy amin'ny aretina Jehovah Andriamanitro, androany izay dia mandidy tahaka ny ataonay mihitsy hoe mijoro ao anatin'izany tokantrano izany ny tongotra ay amin'izao fotoana izao, tahaka ny mitsanganao mihitsy ny tongotra ay amin'izao fotoana izao, ary manao délivrance ao anatin'izany tokantrano izany, manala ny fanaratsy rehetrarehetra, ny fanahany rofo sy ny aretina, ny ozina natonga ny izany rehetra androany, dia tapatapahany amin'ny anaranao Jesosy, tapatapahany amin'ny anaranao Jesosy tompon'ny sabata. Ninina mety zavatra natonga an'izany, mety vokatry ny fanompotsampy, mety vokatry ny mosavy, mety vokatry ny zavatra maro, fa na tamin'ny alalan'inona, na tamin'ny alalan'inona Jesosy a, androany ny zavatra fantatra dia miala ao izany fanaratsy izany amin'ity androany ity, miala mivoaka ao anatin'io tokantrano io ny anaran'i Jesosy, ny fanaratsy nanjoy azy hatramin'izay, mitondra aretina teo amin'ny fianakaviany valalam-pandany roana hivoaka amin'ny anaran'i Jesosy tompon'ny sabata, voaka ao anatin'izany tokantrano izany. Jesosy hoe jereo izany ny olona izany amin'izao fotoana izao marary, avy nodidina ny lohany Jesosy eo, ianao ane Andriamanitra ny tananao mihitsy ane Jesosy a, anendry ny faritra nodidina amin'izao fotoana izao, anendry ny loharanona aretina, ampody azy ny fahasalamana ianao, ampody azy ianao ny heriny Jehovah Andriamanitra, ny nofony, ny tanjany, ny taolany, angatahany androany hiverina amin'ny laoniny, ary dia izany rehetrarehetra izany dia entiny hanomezana foninahitra anao rery any Jehovah Andriamanitra, mankasitraka fa porofonao fa misy ianao. Misaotra Jesosy io, amen. Fijoroana vavolombelona aloha a, misy olona teto a manana fahasalamana foana rehefa mitoetra azy, dia mijoro vavolombelona izy hoefa andray enim-bolana zao ny kibony a, dia fantatra fa lahy keliny ao a, dia rehefa natao ikao izy a dia salama tsara mihitsy a, dia niteny zany amin'izany fa hatramin'ny nangatahany vavaka teto dia mbola tsisy ny raha te zany
anaova sy rehetra nangatany a nanoka tamin'izy iny fantaratsika de azony avokoa atreto ary de mivavakatsika mba ho tonga soma tsara ny andro iterahany a tena ho avy fotoana itsofantsika ranony zanyzany ranavavy tsy hoela aleloia fa tsika rehefa nangataka de tsy maintsy omen'andriamanitra sika de ho tonga soa ny zazakely a etreto sady ny anarana ho anaovana ho azy a de aza dino no mitsodrano an'izanyzazany a tsofina rano amin'ny anaran'i jesosy a rehefa teraka soa tsara mba ho salama tsara fa zay manokana de efa miandry zay tamin'ny fotoana voalohany za tsy amampiona tamin'ny fotoana voalohany ny tsofana rano anao de tsara fantatrao a ny tolana vavaka noteto efa niandry an'izao fotoana zay zay satria aminay koa zay koa tsy mbola nyrate zany a miaraka tamin'io andriamanitra io a mangatabavaka ka de may are za de mangatabavaka izy a mba ho teraka soa tsara de mangatabavaka koa amin'ny faty aman-janany a ny mangataka any koa mangataka any koa izy hoan'ny fianakaviany a mba hanaraka an' jesosy amin'izay amen faly be tsotra betsaka amin'la temoignage fa tena mampahery tena tsy hita mihitsy ny arerahana rehefa maheno zavatra ohatra izany de mahafaly ary voninahitra ny eo an'andriamanitra rery ihany tena zay mihitsy a de tsika efa miandry tsika tena vo ny vavaka fotsiny tsika de efa nino hoe tsy maneny zany io tonga soma tsara io ary tsisy nininina afaka ny anembatsembana n'izany a voka zany a ny vavaka antsika amin'izao fotoana izao a mba ho tonga soma tsara ny zazakely misaotra anao zay jesosy a mity androany itiny amin'izany falimbavaka izany tena terainay eto ny anaranao omenay voninahitra asandratra ambony avo de avo satria avy aminao zany noho ny anaranao no amalianao vavaka jehovahandriamanitra porofonao fa velona ianao porofonao fa miasa ianao porofonao fa tsy miova ianao ary porofonao fa mihaino vavaka ianao jehovahandriamanitro de misaotra anao zay misaotra fa raha ny avalinay de fantatrao fa tsy misy ary tsy vitanay ny amaly an'izany fa ny mba entinay mamaly jesosy de atolotra anao foana ny fonay ny valimbavaka azonay de entinay hiteranaanao ary tsy avelanay ho atsy hoadininay mandrakizay zany jesosy fa hery ho entinay mandeha ho tsangam-bato ho entinay indray any amin'ny fanomponanao eny misaotra anao zay jesosy fa nomenao fahasalamana ny zaza tao anatin'ny kibo ny rahavavinay io ary de mbola entinay ambavaka tompo ianao ilay andriamanitra tsy manao sotapany fa rehefa manao zavatra ianao de atramin'ny farany atramin'ny farany ary vita tsara araka ny toroteninay teo jesosy a tonga soma tsara zanyzaza zany ny falinay ary na de ny fahatongavany zanyzaza izany aza de toko ambavaka jesosy tena ho fahagagana andriamanitra ho fahagagana jesosy na tongavany zanyzaza zany a tsy hitadina inona na inona koa ny any amin'ny hôpitaly andriamanitro angatahny eto anatrehanao tsy ho vita fanefitra zany zaza zany sy ny reniny jehovahandriamanitra tena angatana eto anatrehanao zany fa ho avahanao na de olona firy milina na firy million na firy na firy no hiteraka eto amin'ity france ity jesosy de ho avahanao zany olona zany satria zanakao satria nentina mbavaka aleloia de angatahnay jesosy ho tonga soma tsara zany zaza zany ary atolotra ianao sahady ny andro mpiainany androany jesosy mitondra vavaka nzany ankohonana zany manampaniriny ty rahavavinay ity mba hivavaka sy hitady anao ihany koa ny fianakaviany ny ankohonany jesosy eo inona moa ny zavatra tsy hainao atao andriamanitra zay reto tonge jesosy samy tsisy nanampaniriana anao e samy tsisy tao aminao samy mafo fa rehefa novanginao de tonga rehefa nantsoinao de nandre de tonga androany zay fanamasinao mangataka aminao zay ny amanginao azany tokantrano zany vangio jesosy amin'ny fomba tsy takatry ny saina de iova fo de hitady anao de anana tokantrano feno fifaliana fahasambarana fiadanana feno fitiavana zany olona izany satria tokantrano miorona aminao misaotra jesosy amen ia milohany diatsika fa fitondrana mbavaka manaraka de miangavy anareo misy aminareo mandefa clip vocale amin'ilay fangatahm-bavaka de aloha mba soratana ley izy mba afakavakina satria tsisy fotoana ianonan'lay clip vocale de aloha mba fitinina atao soratra ley izy a mba miangavy indrindra fangatahm-bavaka zany a raha mety a de aza atao clip vocale fa tsisy fotoana ianonan'lay izy atao anaty fandaranatsika fa tonga de soratra ny atao a de tonga de vakina soratra atsika vehivavy anakiray mangatabavaka hono izy mba hitombo ny finoany sy ny faniriana ho vita batisa ndray androany
Amen ary aloha izay. Amen. Davasy. Tsara izany antsika mivavaka. Tonga dia manapa-kevitra dia lasa. Sarotra be mirotsaka ao anaty rano. Aleloia. Dia manapa-kevitra koa tena ilaina ankoatra fitondranam-bavaka. Sady mifazifazy ihany fa tena izay ny tena marina. Fa tsika rehefa hanompo an'Andriamanitra dia sady mandeha amin'ny fotsika no mandeha amin'ny saina dia mila fanapa-kevitra ny fanarahana dian'i Jesosy. Dia mandrosoa dia manapa-hevitra fa indraindray tsika na dia tondram-bavaka aza nefa tsy anapa-kevitra mihitsy dia Andriamanitra tena miasa ary nampafantaran'Andriamanitra anao ny sitrapony efa asan'Andriamanitra ngeza be ary fantatra eo fa tokony atao ilay izy dia efa zava-dehibe izay an. Dia mahereza ianao. Jesosy a, mitondra mavaka izay amin'izao fotoana izao an'izany rahavavina izany Jesosy mangetaheta tokoa atao batisa Jesosy malala nefa dia indraindray betsaka ny mety zavatra antony mety mahatonga azy mbola tsy manapa-kevitra na tsy mandroso. Mety betsaka ny sakatsakana. Mety betsaka ny mety mbola tahotra na fanahiana. Jesosy io, entiny ambavaka eto anatrehanao izany. Satria amin'ny fotoanany olona anankiray androsanao ny sitraponao dia misy fisetrana, misy zavatra lalovana ary misy zavatra mila dinganina Jesosy ao anatin'izany. Nangatahako aminao dia ianao hanome hery azy. Ianao anie Jesosy hampahery azy ianao. Ianao anie Andriamanitra mpitombo ao anatiny ny fitiavana anao ka ninina zavatra mety manodidina azy dia horesi ny fitiavana ianao izany ary atonga azy handroso. Atonga azy Jesosy hanapa-kevitra. Atonga azy Jesosy handeha hanaradi anao. Afoy an'izao tontolo izao mihitsy dia andeha hiaraka aminao hatrany an-danitra Jesosy amin'ny alalan'ny batisa Jehovah Andriamanitra. Dia misaotra anao fa ifaly indray izay ao aorianao fa izy batisa sady indray eto. Aleloia. Misaotra Jesosy a. Amen. Vavaka mahaka. Mangata-bavaka ity olona ity a mba hilaminan'ny fianakaviany satria izy ety an-dafy dia ny fianakavianany Madagasikara tena anaty fahantrana tanteraka dia mangata-bola foana de olo anara-bola foana de mba mangataka zany izy a mba hoe sady androso ara-panahy izy a mba ilamina zany problema fianakaviana zay efa betsaka ny volana lefa ozy izy a mandefa foana fa misy olona tsy mety milamina mihitsy amin'ny fianakaviana amin'ny resa-bola mba mangataka izy a mba hitainy Andriamanitra reo fianakaviana ireo. Ahora fa itsika mbavaka zany fianakaviana zany. Jesosy mitondra mbavaka ny fianakaviany ity rahavavinay ity izay Jesosy izay zoiny fanahiny fahantrana Jehovah'Andriamanitra dia tena hoe manahirana satria dia tsy ampy foana ny vola Jesosy a. Misy fanahiny mihinana vola, misy fanahiny fahantrana Jesosy malalo. Mangataka izay amin'ity androany ity ny anafahanao an'izany fianakaviany izany Jesosy. Mitondra vesatra ho an'ny havany, mitondra vesatra ho an'ny manodidina azy Jesosy malala. Androany entiny ambavaka satria izany tokoa ange Jesosy nentinay eto aminao hoe ninina mety enta mavesatra hoe ny teninao dia manatona dia entinay eto aminao satria mavesatra izany Jesosy. Dia mitondra ambavaka izay amin'ity androany ity Jesosy a. Ianao any amangy an'izany fianakaviany izany amin'ny alalan'ny fitahinao. Anoka filalam-pitahiana Jesosy izany fianakaviany izany. Raha misy tsy mananasa omeo asa, raha misy Andriamanitra mety kambo. Ianao anie tena anaitra an'izy ireo ary hitondra fahazotonany aminy. Atonga azy hitady asa. Atonga azy Jesosy anana finiavana mihitsy Jesosy malala. Andeha hitady vola Jesosy io. Dia ho tahinao izy any amin'izay rehetra lehany. Ary hisokatra ho azy ny lanitra Jesosy dia hanome azy fitahina. Ary dia ho afaka ty zanakao ity. Ho afaka mivesatra Jehovah'Andriamanitra satria avy aminao ny falim-bavaka Jesosy. Noho ny amin'ity zanakao izay mangata-bavaka ity. Dia angatahanay ny ositry ny fitahiana hidina any amin'izany ankohonany izany. Misaotra Jesosy io. Amen. Vavyray a fatorany trosa be mihitsy a ary tena tsy manana nefana an'ilay izy intsony a. Anan'olona vola be a dia mangata-bavaka izy mba omen'Andriamanitra vahaolana dia mba hampitrosa andrehona izy a fa tsy hitrosa intsony izay mba fanariany a. Dia mampahelanao fa tao anatin'izany ny ainanay a aman-taonany a fa raha navahian'Andriamanitra isika nytahian'Andriamanitra dia mba hotahin'Andriamanitra koa izany anabavy fatotry ny trosa izany itsika mavaka ary izy. Ary fentsika mbavaka izany ny trosa dia ozona. Misy olona tena misy ozony trosa mihitsy dia tsy afaka trosa foana fa tena na dia afaka anao dia miditra indray, afaka anao dia tonga indray dia
ozina ny trosa dia ivavaka tsika dia tapahana mihitsy ny ozina izay mitondra n'izany trosa izany ao aminareo jesosy io mitondra mbavaka izay amin'nytendroany ity a izao ankonana izao a izay zoiny ny trosa jehovahandriamanitra dia tena tsy mitraka mihitsy fa dia eny ambany fa hoan'ny olona eny foana jesosy a amin'ny alalan'ny trosa jesosy io faneriny tokoa nareo afatrosa ary mba hampitrosa indray izy mba hampisambotra indray izy fa tsy izy no isambotra fa raha tsy anao anefa ny miasa dia zava-pony izany raha tsy ny herinao no miseho dia ninona fanerinay dia tsy ho tanteraka izany fandroany kosa nefa izay dia ao aminao izay no miantoraka satria jesosy efa zahay izao nefa nafahanao tamin'izany efa nisoronao tamin'izany ary tamin'ny alalana fahagagana tsy takatry ny saina ny namoahanao anay izany efa mino fa mihoatra lavitra noho izany no mbola amoahanao an'ity anampitiravavy ity manana fomba tsy takatry ny saina indray ianao entinao hitondrana ny fiainany amoahana azy amin'ny alalan'izany trosa izany jesosy tapatapahanay ny ozin'ny trosa izay tafiditra tao anatin'izany tokantrano izany amin'ny anaranao jesosy tapahanay ny ozin'ny trosa tapatapahanay amin'ny anaranao jesosy malala izany ozin' izany tsy afaka manjoy an'ity tokantrano ity intsony manomboka androany amin'ny anaranao jesosy malala hozoninay izany trosa izany amin'izao fotoanaizao hiala ao anatin'io tokantrano io ary amin'ny fomba tsy takatry ny saina dia ho voalozany trosa izany amin'ny anaranao jesosy amin'ny anara maherinao jesosy tompon'ny sabaty dia ho voalozany trosa izany ary dia ho tsangam-bato indray hiderany anaranao izany rahavavinay izany jesosy tahaka anay izay mijory vavolombelona mandrakiti ny androany fa nafahanao atao anatin'izany dia mba hanisanyizany ihany koa izy dia misaotra jesosy a misaotra betsaka alleloia amen Vavre mangatabavaka ho an'ny zokiny a fa bevoka be izy a dia mba ho teraka soma tsara mba ho salama tsara ny zanany a sy ny reniny alleloia etsika mbavaka izany fitahina ny sosoavana be izany ho tonga soma tsara ndrasa jesosy dia mitondra mbavaka n'izany ravavy izay efa miandro voka jesosy malala miandro zazakely jesosy eo dia tena angatahnay ho tonga soma tsara ny izany zazakely izany ny reny no tahinao soma tsara ary tsy vitany ho tonga soma tsara ihany fa tena hoe amin'ny fomba tsy takatry ny saina mihitsy natongavan'izanyzany izany jesosy tsy arary akory ny reniny tsy ahatsapa fangiry firina akory andriamanitra fa tena ho tonga mpifaliana ho tonga mpiadanana ary dia ampifaliny ankohona sy ny fianakaviana manontolo any izany zazakely izany jesosy dia iara ifaly eto satria noho ny fitahinao sy ny fahasoavanao dia ho tonga izany zaza izany dia misaotra indrindra jesosy misaotra indrindra ny amin'ny valom-bavaka sahady izay fomenao alleloia amen mangatabavaka ho an'ny namany a izay tsy mety mahita asa dia misaotra ny tompo tika mbavaka jesosy amitondra mbavaka ny namanyity rahavavinay ity izay izay mitady asa fa nefa tsy mahita jesosy malalo angatahanay eto anatrehanao amin'ny tendroany ity androany ihany a jesosy dia manonona teny mpitahina ho an'izany olona izany ny anaranao jesosy amin'ny anara maherinao jesosy kristy tompon'ny sabaty alohan'ny sabaty izany olo izany tononoko amin'ny anaran'i jesosy mahita asa amin'ny anaranao jesosy aneno ny telefonina dia ahita asa izany olo izany jesosy a hoporofonao fa misy andriamanitra avelona sy miaino vavaka eto jesosy eo entiko ambavaka mihitsy ahita asa ary asa tsara asa tena tsy manandefa azy asa azahoany karaha maradalàna asa tena avelona azy ary avitany mananganjavatra dia misaotra anao ah jesosy misaotra fa manatanteraka ny teninao ianao ary miaino vavaka ianao alleloia amen misy fijoroana vavimbelona anakehitriny sy olona letsika mbavaka teto a mba hahavita soma tsara ny mari azy ny zanany dia vita soma tsara izany a dia rehefa fisaoranao antsika izy a fisaoranao an'andriamanitra moa izany fijoroana vavimbelona vinaritra n'andriamanitra rery any a vita soma tsara ilay mari azy fankatambavaka manaraka mangataka vavaka ho an'ny vadiny a mba hahita asa raikitra amin'izay tsika mbavaka ary jesosy a mitondra mbavaka n'izany ray mpianakaviana izany zay mba ahita asa jesosy a ahafahany mamelany ankohonany jesosy malala dia asa tena raikitra asa tsy miovaova jesosy fa tena angatahako mihitsy mba hosokafanao lalam-pitahina ao anatin'izany ankohonany izany andriamanitra ary dia tena amangy olona any ianao jesosy a hiantso azy hiasa jesosy a dia ampahita azy an'izany ampahita fity azy ianao any amin'ny olona any jesosy malalo dia ahita asa izany ray mpianakaviana izany jesosy a tena entiny ambavaka tompo malala tena hoe ianao mihitsy manokatra ny lanitra eo anoloany
ianao mihitsy nitaridalana azy, ianao mihitsy nanolotsaina azy ny zavatra mety tokony ataony Andriamanitra fa hany mahita azy. Raha misy demande tokony apetraka dia toloro saina izy Jesosy, hametraka demande, toloro lalana izy, aiza ny toerana tokony ametrahany an'izany. Ianao ane hitaridalana azy Jesosy malala, ahafahany ho tonga somatsara any amin'ny toerana izay ahitany asa mba ho fitahiana ho azy, dia hanomezany voninahitra ny anaranao. Misaotra indrindra Jesosy an, amen. Eo anankiray mangatabavaka ny amin'ny connexion izay ratsy foana mba ahafahany manaraka fandarana sy ny varotra dia atao nanokatra asa izy a, mivarotra dia mba handeha tsara ley izany varotra ataony. Amen. Naranao Jesosy hitondranay ambavaka n'izany connexion zany Jesosy malala, izay fitaovana anankiray tena miasa ary ahafahanay mifandray, ahafahanay mifampahery, ahafahanay mifampizara ny fahatsaranao eto amin'izao fandarana izao. Ary raha tsy misy ny connexion Jesosy dia tsy afaka mifankahita eto izay, ary dia ratsy ny vokatra izany Andriamanitra fangatahanay Jesosy malala. Ny tananao mihitsy ny kasika an'izany connexion izany, ninina mety antony mahatonga an'izany Jesosy angatahanay ianao amerina an'izany connexion izany ho tsara, amerina an'izany amin'ny laoniny, ary dia afaka hifanerasera eto izay, afaka hifampizara eto izay Jesosy, afaka hifampahery isan'andro isan'andro. Ankehitriny koa dia mitsodrano an'izany varotra izay ataon'izany rahavavy izany, tsofinerana aminaranao izany Jesosy mitendroany ity. Aleloia. Ninina zavatra amidiny Andriamanitro, ny mpanompo sampy dia mandeha makany amin'ny dadarabe maka odigasy, manao fandroritana rehefa hivarotra, ary dia tena tonga eo aminy tokoa ny olona satria inono izany odigasy izany. Fandroany Jesosy izay tsy makany amin'ny mpanompo sampy na ny dadarabe, fa ny Andriamanitra dia manana fandroritana lavitra, mihoatra lavitra ary mahery vaika lavitra noho izany. Aleloia. Dia niositra avy aminao izany, ary angatahanay niositry ny fitahiana entina ao anatin'izany varotra izany, ary dia tena hita tombony, tena andeha, tena hiazaka zany hifandrombahana ny entana izay amidiny izany rahavavinay izany Jesosy. Ary tena ny olona rehetra ho gaga satria anontany ny olona hoe fanahoana, dia tsotra ny valiteny satria manana ny Jehovah ho Andriamana. Dia misaotra indrindra Jesosy, misaotra indrindra ny amin'ny fitahinao. Amen. Misazy manaraka tahiny Jesosy pasitera mivady a, tenena Jesosy fa mamaly vavaka sy vavaka mavavaka ny vavaka izay atao teto dia voavaly daholo ka mbola mangataka vavaka ho an'ny zokiko, misy aretina mahazo azy efela be fa mety ozona izy io a, mizozo ny lohany dia voninahitra n'Andriamanitra izany. Aleloia. Antsika mivavaka ary izany miozongozon-doha izany, aretina mpisy mihitsy ireny a, le ohatrany tsy mahatana loha ireny fa mihetsiketsika eo ilay loha dia betsaka ny olona tratran'izy ireny, tsy fantatra hoe inona fa antsika mivavaka izany. Nareo Jesosy dia mitondra mivavaka n'izany rahavavy marary izany Jesosy a, any Madagasikara Jesosy a, marary, miozongozona loha, mety ozona, mety tension, mety tapaka lalandraha, tsy fantatray Jesosy fa ny zavatra fantatray dia ny rano tokana ihany a, dia manasitrana ny diakapoka taminao ihany, dia mitondra fanasitranana ho any aretina rehetra. Jesosy a, mety tsy hitany dokotera tokoa ny atao amin'izany, raha hoentina any amin'ny dokotera, inona ny fitsaboana, inona ny fanafody, inona ny otra, inona ny mety terapia, fa ao aminao Andriamanitra dia misy ny zavatra rehetra, ary tsy mila na inona na inona fa ny rano mikoriana, ny fananao masina midina, ny tananao mipetraka eo amin'izany olona izany dia hitondra fanasitranana ho azy. Ny teninao ray monja miteny amin'izany olona izany dia hitondra fanasitranana ho azy. Jesosy a, jereo izany olona izany amin'izao fotoana izao, hitondray fanasitranana Jesosy io, ary dia ho tsapany fa raha tsy Andriamanitra nanasitrana azy dia tsy sitrana izy. Ho tsapany fa no ny herinao rery ihany no nafahany ho tafaverina somatsara amin'ny fahasalamany. Dia misaotra anao izay Jesosy, misaotra, misaotra sady ny afarimbavaka izay omenao. Amen. Vavare mangatabavaka ho an'ny olom-patany a, izay raha miterahan'izany efa dimy taona, dia nihetsika ilay aretina, misy aretina mihetsika, aretina mitaiza izany izy a, dia mihetsika indray ilay aretina hetsika mavaka. Entina mivavaka Jesosy izany olona izany amin'izao fotoana izao izay marary. Jesosy io, angatahanay mihitsy Andriamanitra satria izany aretina izany dia avy aminao fanaratsy, misy fihetsehana, ary dia rehefa te hihetsika dia mihetsika. Fa amin'ny anaranao Jesosy, ajanonay izany aretina izany amin'izao fotoana izao, ajanonay amin'ny anaramaherin'i Jesosy tompon'ny sabata izay antsoina isan'andro eto izany aretina izany amin'izao fotoana izao, satria tononona eto izany amin'ny anaran'i Jesosy, dia mitsahatra amin'ny anaranao Jesosy a,
na aretina inona na aretina inona na fanaratsy takiny ahoana na inona na inona jesosy eo zavatra fantatra hoe dia mitsahatra zany amin'ity androany ity ny anaranao jesosy amin'ny anaranao mahery ary dia atao fantany andriamanitra fa ianao nanasitra anazy ianao no nitondra fanasitrana na feno azy jesosy ah ianao namerina azy amin'ny heriny sy ny tanjany andriamanitra ary dia anome voninahitra anao amin'ny androm-piainana izy ary efa sitrana soamantsara misaotra jesosy eo alleloia amen alleloia. Misy vehivavy anakiray a mananamana eto le olona ity zany mpanaraka atsika tsy izy netina vavaka fa ny namany ohatra misy namany amin'izao fotoana izao a miady saina mafy a sairana fianarany zanany a de mankatabavaka itsika ho an'ny tokantranony a sy zany tsy fisiana ao tokantrano zany. Eny ary vavaka atsika amin'izao fotoana izao satria le tena tsy mora tokoa no ampiditra mpianatra ao amin'ny indrindrindrany any Madagasikara amin'izao fahasairanana izao dia itsika mbavaka izy jesosy amitondra mbavaka n'izany ankohonany zany zay jesosy zay mainao anatina fahasairanana ao anatin'ny fampidirana mpianatra dia ao anatina fitaintainana sy tahotra hoe anahoana ny hoavy anahoana ny fomba ahafahany mampiditra ny zanany anatra fanontaniana azo apetraka daholo zany andriamanitra afaka apetraka ny fanontaniana hoe aiza nahita vola afaka apetraka ny fanontaniana hoe inona ny atao inona ny azo atao fa ny valim-panontaniana andriamanitra dia ao aminao ary ny valim-panontaniana dia ianao jesosy io ianao miasa ny valim-panontaniana ianao miditra ny sehatra ianao mitondra vahaolana ianao andriamanitra mitondra vahaolana feno fitahiana ao anatin'izany tokantrano izany jesosy a indraindray andriamanitra rehefa tsy hitantsony ny aleha totitiafisavanana dia reraka ny saina fa ao aminao jesosy hatramin'ny ora farany sy minitra farany sy ny segondra farany dia mbola azonay ataony manantena azonay ataony miandry azonay ataony matoky anao anarana jesosy dia mitondra mbavaka n'izany tokantrano izany a mba ho jerenao ane ho vanginao ane jesosy a ho sokafanao ane lanitra jesosy io hampidina fitahina mananambiampy ao anatin'izany tokantrano izany ary dia hiala ny fahasairanana afaka mpiditra mpianatra mpifaliana satria no tahinao misaotra jesosy eo alleloia amen. Vavy anakiray a isaotran'andriamanitra fa fenorotoan'androanyny zanany a Isaka ny anarany dia izy koa efa natolotra ao an'andriamanitra ty tamin'ny fanoroanjaza tamin'ny 2019 ngamby na 2019 alleloia. Isaka marina tadidiko izay itsika mbavaka Isaka kely ary jesosy amitondra mbavaka izay misaotra anao izayny amin'ny Isaka izay nahazo roa taona androany tadidinay mihitsy jesosy zany zaza izany fa tena fahagagana avy aminao tena mirakily tena avy aminao andriamanitra ary dia izany nanaovana ianaranao Isaka ary dia isaorana ianao fa feno roa taona izy androany ary feno fahasalamana fiadanana mitondra fifaliana teo amin'ny ankohonany jesosy io misaotra betsaka anao izay andriamanitra misaotra anao fa noho ny fitahinao dia lehibe ny zazy nomenao hery ny ray aman-dreniny ny taiza azy jesosy a ny taiza azy sy nitondra azy satria ny amboka ka mandrakiti ny androany ary dia angatahanay foana ny fanahinao ane nirotsaka ao amin'izany zaza izany araka ny anarany tokoa jesosy io dia hotarihan'ny fanahinao foana ane izy hitomba fitiavana anao ane izy hotahinao ane izy ny amin'izay rehetra lehany ary dia ndray aman-dreniny ihany koa dia ho fitahinao an'izany ankohonany izany ane izao zaza izao misaotra jesosy io misaotra amen. Mankatabavaka ihany koa ty olona ity a fa misy olana ara-pitiavana izy ity a dia nisy fisarahana eo amin'izy ny fofombadiny dia mangataka izy mba hoe mba tsy hisy korotana eo amin'nivon'ny fianakaviana reo tota mba tsisy ady a mba tsisy fanatanana eny ary mbavaka atsika amin'izao fotoana zao androazy jesosy dia mitondra mbavaka n'izany zavatra izany jesosy a andriamanitra ny filaminana ianao ary andriamanitra ny fiadanana fa tsy mba andriamanitra ny fikotranana ianao jesosy entina mbavaka andriamanitro izany fisarahana izany jesosy a matoa izay ny tanteraka dia inonay fa sitraponao ary avy aminao
ary ny toy ny rehetra dia eo ampelantananao na metrahana an'izany jesosy, mba tsisy tokoa ny korotana sy ny romoromona ny ady aorianan'izany fisarahana izany jesosy malala, fa hipetraka foana ny filaminana, hipetraka foana andriamanitra ny fiadanana, ny fitsaharana jesosy malala. Ao anatin'izany fisarahana izany tompo, ianao ihany koa ny anamaivana ny alahelo, anamaivana ny ratra-po izay mety nateraka izany ianao, dia hitondra balisamy ianao jesosy, hitondra fanasitranana ny fo ianao ny fiaina anaty rehetra, dia hositranonao ary hanome azy fiainam-baovao, hanome azy ireo fiainam-baovao ianao, fitiavana vaovao jesosy a. Tena hoe ampahita azy olona araka ny sitraponao mihitsy ianao, tena hoe afaka anaja azy, ity azy ary dia eo ampelantananao ny fiainany manontolo. Misaotra jesosy eo, alleloia, amen. Misy fizonao mbola mahafinaritra mihatra amin'ny noho ny fandarana tetony a, dia zay rehetra nangatahany loha hatreto dia mbola azony avokoa, misaotra nandriamanitra amin'izany, alleloia. Re mpiaraka avy indray mba mangataka amin'i Jesosy a, mba omeny Jesosy asa ny zanany a ro lahy mba hahita asa soma tsara. Amen. Eny ary tena vavakatsika amin'izao fotoana izao. Jesosy a, androany izay dia mitondra mbavaka ny izany zaza izany a, izay tena mbavaka Jesosy mba hahita asa efa lehibe, dia efa tonga ny fotoana izay hitadiavana asa, mahatonga azy ho responsable amin'izay eo amin'ny fiainany Jesosy io. Tena entina mbavaka eto anatrehanao izany andriamanitra, ianao ny anome an'izy ireo andriamanitra lalana misokatra, lalam-pitahiana jesosy io, tario lalana izy ireo jesosy io, omeo saina izy ireo jesosy, ampaherezo izy ireo andriamanitra. Ianao ane andriamanitra tena anokatra lalana ho azy ary ampahita azy mihitsy ny zavatra tokony ataony. Raha misy andriamanitra asa efa nieritreretiny ka maso azy, dia ianao mihitsy no anome azy famantarana ho amin'izany jesosy a. Raha misy zavatra mety ilainy, mety mila fond izy, mety mila zavatra izy andriamanitro, dia angatahanay avy eo an-danitra ao anay izy loha rano mpitahiana irotsaka ao anatin'izany zaza izany, ary dia hitondra fitahiana ho azy, dia ananao avy mamirapiratra ho tahinao ny asan'ny tanany, ahita fitia man'olona izy raha hiasa man'olona, ary dia ho tahinao ny androm-piainany rehetra. Misaotra jesosy a, alleloia, amen. Vavy anankiray a mangatababaka, menatsy fa somary teny paritra mbola izy dia somary tsy faky tsara. Za pastora mangataka babaka amin'asana aty lerany vavaka mandeha, za tsy ary mipetra an-tragno, ave za aty mitany zaza le manatera zaza tanaka, ave za angataka vavaka amin'ny tenako mba ahery amin'ny fanarahana ten'andriamanitra, ary za mbola tsisy raha he amin'ny vavaka mba mangataka ahery tahin' jesosy sika rehetra pastera, amen. Mazava tsara le izy a, rehefa vakina dia azo tsara, fa rehefa ao anatin'ny fotoana vavaka izy izany dia sady miasa dia tery ny fotoanany a, nefa izy tena manana etaeta, na dia mivavaka aza tsy hainy, fa tsika rehetra dia samy tsisy nahainy vavaka, fa andriamanitra ne a ampitombo ny fahasoavany be dehibe ao anatinao raha vavy, dia maherezy ianao, dia mifikira foana, dia manana foana etaeta, fa nekizy retretra ny akao ety ireo dia ohatr'izany daholy a. Samy tamin'ny voalohany tena tsy nanam-potoana mihitsy, tena tery be ny fotoana ahafahana manaraka fotoam-bavaka, fa rehefa nangetaeta dia nisisika, dia andriamanitra tena nanokatra lalana ary mahagaga amin'izao, fa lasa afaka manaraka fandalana daholy a nekizy, dia ohatr'izay koa ianao a, dia maherezy. Jesosy a, mitondra mbavaka ny tirafavy ity izay amin'izao fotoana izao a, izay manana etaeta andriamanitra anompo anao, ary dia miteny izy fa na dia mivavaka aza tsy hainy, tsy ny mahay mivavaka ny olainao, fa ny olona manana etaeta, ny olona mitady anao amin'ny fony rehetra dia efa hitanao jesosy, ary izany mihitsy ny toerany tirafavy ity amin'izao fotoana izao. Anatina fahasahiranany izy andriamanitra, na dia ny fanarana ny fandarana aza dia tsy misy ny fotoana, na dia ny anona teninao aza dia tsisy ny fotoana, satria sady miasa no mitaizany manao raharaha. Jesosy malalo, angatahako mihitsy ianao androany andriamanitro, ianao ane jesosy tena andamina ny programany, ianao ane jesosy amangy hatrany amin'ny patronany any jesosy, ahafahany manaraka fandarana, ahafahany mitombo amin'ny ara-panahiny andriamanitro,
alamina ohatra ny amin'ny patron ny fahingina ohatra ny amin'ny programma nasany rehetrarehetra any jesosy a andamina n'izany rehetra izany ianao mba hahafahany ity zanakao ity ho tonga anaradianao androso ary tombo amin'ny fahafantarana anao. Dia misaotra anao a jesosy fa betsaka ny olona teto efa nenti nambavaka tahaka an'izany ary nandray falimbavaka, mino fa anisany andray avy aminao ihany koa zao rahavavina izao. Misaotra jesosy. Ankehitriny jesosy dia mitondra ambavaka izay ny firenena ihany koa izay tsy adininay andriamanitra, entiny ambavaka foanafoana eto anatrehanao, ny firenenay izay miamahantra miareraka isan'andro miamihemotra foana jesosy a amin'ny faripiainana amin'ny ekonomia dia tena miamihemotra isan'andro jesosy malalo angatahana ianao. Zay misaotra anao fa mbola velona foana ny malagasy, mbola mihinana foana ny malagasy andriamanitra, mbola afaka miaina ary mahitsy efa ohatra mbola mifaly ihany ny malagasy jesosy a, ohatra mbola misy fifaliana ihany raha ny zavatra hitanay eny amin'ny ara-manjery rehetrarehetra eny. Misaotra anao izay andriamanitro. Ankehitriny dia tsy misaratra eny mitondra mbavaka an'izany firenena izany, mba ho vanginao foanany ny fanainao masina ny tsy tsahatra iteny amin'ny firenenay, ny fanainao masina ny tsy tsahatra hananatra ny vahoaka malagasy, hampafantatra azy ireo ny sitraponao, hampiala azy ireo amin'ny fahotana sy ny faharatsiana jehovahandriamanitra, hampitodika azy ireo aminao ary aneo amin'izy ireo fa ao aminao ny fiainana sy ny fahatsarana, ny fiadanana sy ny fahasoavana. Dia misaotra indreny, misaotra jesosy a ny amin'ny fotoana rehetra izay nafahany niaraka teto androany ary niza niza tonga teto ihany koa androany dia fantatro fa tsy misy ho adininao izay tsirairay reto. Ny anaranay efa fantatrao, ny toerana misy anay hitanao, fantatrao ny mombanay rehetra hatra anatin'ny fonay lalina indrindra, ny fisainanay lalina indrindra, tsy misy miafina aminao. Izay rehetra mba irin'ny fonay dia hitanao ireo, hitanao ireo jesosy. Fantatro fa hamaly vavaka ianao na dia tsy mangataka an'izay dia fantatrao izay tokony anay ary izay mahasoa anay sy izay mety aminay izay tsara aminay mihitsy no ataonao jesosy a, satria andriamanitra mampifaly ny zanakao ianao. Misaotra ny aminay rehetrarehetra izay naharitra teto hatramin'ny farany fa izay maharitra hatramin'ny farany no vonjena ary dia hahita ny voninahitra ao any a izay tsirairay avy izay mpanaraka an'izao fandarana izao. Halleloia, amen. Eny ary, dia misaotra antsika rehetrarehetra, misaotra ny mampionona ny tena izay mbavaka izay fa betsabetsaka izy teo a ary arinalina ihany ny andro a. Dia misaotra ireo naharitra hatramin'ny farany tsy antsika resaka lavabe fa dia tonga dia hisaraka antsika raha mbola sy miambrao lanitra jesosy a dia ionetitsika raha fitsoalina tahaka izao http://www.andravokaizao.com ahafahanao mihaino ny jabeo akila teo tapitra ny fiarahantsika eto a, afaka mihaino akila teo ianao a, misy mandefa ambany olo ny ainy efa aveo a, dia afaka mihaino akila teo foana misy totetsaky ny adiny telo amin'ny iray efatra amin'ny fito amin'ny folo maraina, verinao izao fandaharana izao rahapitso amin'ny folo maraina dia ray amin'ny amin'iray a amin'ny efatra amin'ny fito hariva ihany koa dia mbola misy totetsaky rahapitso a. Dia ny tompontsika mampiona dia ny tompon'ny olona rehetra misaotra anao tamin'ny fitorana mbavaka. Tain'ny tompo antsika rehetra dia mba mihe daholy a, mahereza daholy a. Halleloia, amen. Tain'i Jesosy daholy a, mahereza ary.